miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy miaratsiny amin'ny vidéo fanatiny manamboatra azy Alléluia. Fanatiny manamboatra azy tsika. Amen. Alléluia, sorana Jesosy. Amen, amen. Tahiny Jesosy daholo tsika any atokantrano any. Amen. Miaratsiny amin'ny fahatarana kely. Alléluia. Alim-Bavaka tsika androany. Alim-Bavaka. Mivavaka tsika. Ametraka an'izao fotoana izao pelantanan'ny Tompo. Hivavaka tsika. Hisaotra azy satria mbola velonaina zasianao. Mbola nomeny fotoana zasianao tamin'ity androandroany ity. Narovany tamin'ny loza maro samihafa. Narovany tamin'ny fakapanahy tamin'ny aretina. Amen. Dia hivavaka tsika. Ametraka an'izao fotoana izao eo amin'ny pelantanan'ny Tompo. Hivavako ianao any atokantrano any. Misaora azy koa ianao any. Amen. Raha ny tsara indrindra any an-danitra ao misaotra anao mankalaza anao zay. Midera anao zay Tompo malalo. Natratraranay ity andro androany ity indray Tompo malalo. Tsapanay tokoa Jesosy ny fitiavanao, ny famindraponao. Tsapanay tokoa Jesosy ny fiarovanao anay amin'ny loza maro samihafa, amin'ny aretina. Jesosy eo misaotra Tompo satria tianao izahay Tompo. Matoa zay mbola nahatratra ty androandroany ity. Maro ny nodimandry, maro ny laozan'ny fahafatesana amin'izao ora sy fotoana izao. Maro ny tsy afaka mitsangana, tsy afaka manao ninninna. Fa zay nefa Jesosy eo mbola afaka Jesosy eo manatrika an'izao fotoana izao. Mbola afaka hiaraka hivavaka eto. Mbola afaka nandratra ny feonay any aminao Jesosy eo. Ka hisaoranay ianao lehibe indrindra zany Tompo malalo. Tompo malalo zay rehetra tianao ihany koa vangina ny tokantranony amin'izao alina izao. Ka sio Jesosy ny zanakao rehetra hanatrika ny fotoam-bavaka, hanatrika ny fotoana eto Jesosy malalo. Satria anao ny fotoana, anao Tompo malalo ny tompon'ny fotoana izay taona eto Tompo malalo. Ka manatra izao fotoana izao ianao Jesosy eo ho voninahitry ny anaranao rery ihany Tompo. Satria ny anaranao no asandratra eto, ny anaranao no deraina eto, ny anaranao no ankalazaina eto. Ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka, ianao ilay tompony tompo, ianao ilay ho avy amin'ny voninahitra. Misandrahata any amin'ny avo indrindra ianao Jesosy eo. Misandrahata any amin'ny avo indrindra ianao Tompo malalo. Misaotra mankasitraka Tompo. Misaotra midera anao zay Tompo. Misaotra amin'izay rehetra ataonao amin'ny fiainanay. Koa hisaoranay ianao koa Jesosy eo. Niarovanao ny ankonanay, niarovanao Jesosy eo ny manodidina anay. Ao no mandalo ady, ao no mandalo fahasahiranana. Nefa Jesosy ny tananao mbola miahy an'izy ireny, mampahery an'izy ireny Jesosy eo. Misaotra Tompo satria mampitraka an'izay rehetra kivy ianao, mampatanjaka an'izay reraka ianao. Misaotra Tompo malalo. Mankasitraka Jesosy eo. Teraina ny anaranao, ankalazaina ny anaranao Tompo. Alléluia. Amen. Andeha hibebaka antsika hifona amin'izay rehetra nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapony Tompo. Ianao malalo ina zavatra nataonao tamin'ity androandroany ity. Mety nampalahelo ny fanahy masina, mety nampisaraka anao tamin'i Jesosy ny fieritreretantsika, ny fitenitsika, ny fijerintsika, ny fitondran-tenantsika. Indraindray na io fihetsikasika io dia efa manota. Za dia mahatsapa an'izany. Indraindray ny fihetsiko na mandeha zao, ohatra zao fandehantsika, indraindray amboarintsika na io fandehantsika io. Zay zao dia efa fihetsika tsy eken'Andriamanitra, tsy akasitran'Andriamanitra. Indrindra moa antsika tany amin'izao tontolo zany ny fihetsikatsika amboarintsika mihitsy. Dia mila hibebahantsika daholo zany zay. Zay rehetra ndrenesiny sofintsika io, zay rehetra tafiditra anatin'io fontsika io, zay mahatonga antsika hoe sanandro tsika mibebaka. Dia amin'iny miala esoron'ny fanahy masina hitoetra ratsy rehetra. Ka andehantsika hifona amin'izao fotoana izao. Raha tezitra anao tamin'ity androandroany ity, hibebao amin'i Jesosy izany. Alléluia. Raha inay tsara indrindra any an-danitra ao, ora manantona anao zay amin'izao ora sy fotoana izao mibebaka Jesosy.
Ibebaka eto anaty Anao a Jesosy amin'izay rehetra nataoko tamin'ity andro androany ity Jesosy na ny zavatra nataoko efa ela na omaly na fakomaly ka tsy tadidiko Jesosy dia ifonako eto anaty Anao Tompo malalo tamin'ny fihetsiko tamin'ny fitondran-tenako Jesosy ny fihetsika ny fitondran-tenanay dia maloto eo anaty Anao Jesosy ka ibebako eto anaty Anao ny fijeriko Jesosy miavinavina ny fijeriko Jesosy misy fankalana misy fitsikerana misy fankalana amin'io fijerina io misy avinavina amin'io fijerina io dia fonany eto anaty Anao Jesosy malalo amin'ny fisainanay amin'io fisainanay io Jesosy fisainana maloto fisainana mankala ny hafa fisainana miatsara velatsy mifona dada malalo fisainana mitsaratsara Jesosy fisainana manandra-tena ifonako eto anaty Anao Tompo malalo amin'io fisainana io anatin'ny fonay Jesosy feno fahatezerana feno fankalana feno avinavina feno fisandratana ifonany eto anaty Anao Tompo malalo ny tsy famelan-keloka ny lolopo ny fahatezerana mifona Jesosy eto anaty Anao diovy ny fonay Jesosy diovy ny fisainanay diovy ny lelanay Jesosy ny lelanay miteniteny foana zay rehetra teny alohaka ny vavanay ka tsy niaraka n'io teninao io Jesosy tsy araka ny sitraponao Jesosy tsy nanome voninahitra anao Jesosy dia ibebako eto anaty Anao ny teny rehetra Jesosy tafavoaka tamin'io molotra io teny latsa teny eso teny tsy fitiavana ifonako Jesosy nanafotoana ny hafa nandratra ny hafa ibebako eto anaty Anao Jesosy malalo ifona ihany koa Jesosy raha tsy nandeha araka ny fanahy masina tamin'ity androandroany ity fa nandeha araka ny nofo dia mifona Jesosy mibebaka Jesosy malalo ovay Mandrakariva zay amin'ny toetra anay satria amin'io toetra anay io Jesosy dia sarotra maha-olombelona anay ka dia mangataka Jesosy ny fifonana sy ny fibebahana izay eto anaty Anao mamondrafo Jesosy mamondrafo Jesosy diovy Jesosy diovy ny fisainanay diovy ny fieritreretanay diovy ny lelanay diovy ny masonay diovy Jesosy malalo ny fonay ankehitriny Jesosy dia mbola mibebaka Jesosy ny amin'ny sofiko ny amin'ny tanako ny amin'ny tongotro Jesosy zay rehetra nyrenesiny io sofiko io Jesosy nandalo amin'io sofiko io Jesosy teny avinavina teny fosafosa teny latsalatsa Jesosy ifonako eto anaty Anao ny iran'izao tontolo zao eny io sofiko io Jesosy ifonako eto anaty Anao teny andalana tany ampiasana dia bebako Jesosy malalo Jesosy ny amin'izay rehetra ny ray sy ny tanako Jesosy ka naloto dia ifonako eto anaty Anao Tompo malalo mety nandray zavatra ny tananay ka nandoto an'ity tananay ity ifonako Jesosy ny tongotray Jesosy nandeha amin'ny toerana tsy nakasitranao ibebako Jesosy eto anaty Anao ifonako ihany koa ny fanako Jesosy raha natory izay ka nandeha lalakafa ny fanahinay nandeha nanao zavatra tsy mety ny fanahinay dia ibebana eto anaty Anao Jesosy malalo ifony izay Jesosy mifony izay dada malalo mbola mifony eto anaty Anao ihany koa Jesosy raha ny fotoana tokony hivavahako nefa tsy nivavaka raha ny fotoana tokony namakiako tenin'Andriamanitra nefa tsy namaka ny teninao mifona Jesosy mibebaka Jesosy eto anaty Anao satria indraindray zay Jesosy dia lany andro amin'ny zavapoana lany andro amin'ny zavatra maro Jesosy tsy mahavita na mandinika ny teninao tsy mahavita na ny mivavaka ka mifona Jesosy mibebaka Jesosy Jesosy diovy izay tsirairay avy izay tonga eto diovy izay tsirairay avy izay tonga eto Jesosy misaotra Tompo alleluia amen ifona antsika ho any ankonantsika misy amin'ny ankonantsika reo mbola tsy mahalala an Jesosy mbola lavitra an Jesosy dia ibebahantsika eto anaty any ifonantsika ihany koa ry an'izay ny fahotana izao tontolo izao ao ihany koa ireo mbola tsy nandray an Jesosy ao ireo izay mbola voafatotra voageja ny mpijangajanga rehetra ny mpivarotena dia ibebahantsika zany eto anaty an Jesosy ao anatin'izany ny
zay rehetra ao anatin'ny homosexuel lesbien zany rehetra zany ifonatika an Jesosy ny anova ikasika an'izy ireny. Alleluia. Ifonatika Jesosy malalo. Mifony eto anatrehanao zay Jesosy ny ankohonako Jesosy. Ray aman-dreniko, ny ray tapoamiko, ny zanako. Ifonako eto anatrehanao Jesosy ny niesiko, ny cousine, ny oncle, ny tante. Ifonako Jesosy bebako eto anatrehanao. Reo zay mbola tsy nandray anao. Reo zay mbola mandeha amin'ny fombafomba. Reo zay lavitra anao Jesosy. Ao ny mbola miliba Jesosy, misotro toka, mijangajanga. Mandeha Jesosy manao ny fanao zao tontolo zao, mandainga mamitaka olona be dia be. Anisan'izany ny ankohonanay Jesosy ka ifonako eto anatrehanao. Ibebako Jesosy. Ao ihany koa nefa malala anao, nefa mbola mandeha amin'ny fombafomba Jesosy. Te ifonako eto anatrehanao. Mifona ihany koa Jesosy ny amin'ny fahotany zao tontolo zao. Reo zay anatin'ny fijangajangana, fivarotan-tena, homosexuel, lesbienne, ifonako eto anatrehanao. Reo mpandainga, reo mpamitaka, reo mpanao kolikoly, ifonako eto anatrehanao Jesosy malaro. Ny mpangalatra, ny mpamon'olona, ifonako eto anatrehanao Jesosy. Ianao mahay manova olona Jesosy. Ao ihany koa ny manan-karena, ny manam-bola, ny mpanefoefo, ny manam-boninahitra zay mbola lavitra anao Jesosy. Te bebany ifonana eto anatrehanao Jesosy. Ianao rery ihany Jesosy no ianteheranay sy antsoinay satria ianao no mahay mamonjy ny olona, mamonjy ny fanahin'ny olona zay mbola very, fanahin'ny olona mbola lavitra anao Jesosy. Satria zay natsoinao ho intercesseur, ivavako any ava fa tsy ho antenanay ihany. Ka dia misaotra Jesosy. Misaotra fa mamindra fo sy mamela heloko ianao amin'ity androandroany ity. Mbola ibebaka atsika. Mibebaka atsika amin'izay rehetra manana olana amin'ny tokantrano. Manana olana amin'ny tokantrano apetraka ny fanahy masina atao anatiko. Ao ny mijaly amin'ny tokantrano, saram-panambadiana, ao anatin'ny divorce. Zany rehetra zany nefa dia tsy akasitrahany tompo. Ny divorce etsero. Dia misy mbola misy problème kely dia efa misaraka. Misy olana kely dia misaraka. Nefa Andriamanitra dia tsy tompony fikorotanana na fisarahana fa fitambarana sy firaisan-tsaina sy filaminana. Zany ny Andriamanitra antsika. Ka dia tsika ifona ho an'izay rehetra tokantrano anatin'izany. Jesosy malalo, mifona manokana ho an'izay rehetra ao anatin'ny tokantrano Jesosy malalo. Ao anatin'ny ady ny tokantrano tsisy filaminana Jesosy. Mikorotana lava, ady lava. Ao anatin'ny fikarakarana divorce, tsy mifankahazo, mifanomelanosana ny mpivady, mifamalivaly, tsy mifanaraka ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Dia ifonako eto anatrehanao Jesosy. Midira amin'izany tokantrano zany ianao Jesosy andamina. Midira amin'izany tokantrano zany ianao Jesosy satria tombony filaminana ianao fa tsy fikorotanana. Ampiray saina ny zanakao Jesosy. Misy amin'izao fotoana izao efa andalana anao ny divorce, karakara ny divorce, ibebako eto anatrehanao. Ny ady ao anatin'ny tokantrano rehetra Jesosy. Mifamono, ny mpivady, ao ny misotro toka, ao ny mampijaly vady. Jesosy mamindrafo amin'izany tokantrano zany ianao. Mifona misolo ambangy izay eto anatrehanao. Misolo ambangy eto anatrehanao Jesosy. Halleluja. Ifona atsika ho an'ny firenentsika. Ifona atsika ho an'ny firenena izao tontolo izao. Ifona atsika eto anatrehan Jesosy. Ny firenena rehetra izay apetraka ny fanahy masina eo aminao, eto amin'ny Jesosy ibebao. Na firenena na aiza io. Ny firenena itondran'ny tompo anao. Ny firenena ny avinao. Ary ny firenena izay fantatrao ivavaka atsika. Jesosy malalo. Mifona manokana zay Jesosy ho an'ny firenena rehetra maneran-tany. Ny firenena Madagasikara Jesosy amin'ny tanin-drazako izay ny aviko. Ifonako eto anatrehanao zay rehetra Jesosy tsy avy aminao ao anatin'ny fireneko. Ny kolikoly zay manjaka ao amin'ny firenena Jesosy. Dia bebany eto anatrehanao. Ny halatra ny von'olona Jesosy mifona izay tompo.
Fona ihany koa ny fireneny Liban, fireneny Europa, firenena Arabo rehetra, firenena Aziatika rehetra, firenena Amerikana rehetra. Ifonany eto anatrianao. Ny fireneny Londra, Canada, ifonany eto anatrianao Jesosy. Ny firenena maneran-tany Afrika, ifonany eto anatrianao. Mamondrafo Jesosy. Mamondrafo Jesosy. Satria mpamindra fo mpamela heloka ianao. Fona ho an'ny filoham-pirenena rehetra, fona ho an'ny gouvernemanta Jesosy ao, ny tsy mahalala anao, ny tsy mahalala anao, zay rehetra Jesosy ao anatiny franc-maçonnerie, illuminati, occultisme, zay rehetra ao anatin'izany dia bebany eto anatrianao. Ny sorcellerie rehetra ifonany eto anatrianao. Ny asan'ny famisaviana rehetra Jesosy ao, zay rehetra ao anatin'izany dia bebany eto anatrianao to malala. Satria zay Jesosy ao tsy miady amin'ny nofo amandra, tsy miady amin'ny olona izay, fa ny fanahy ratsy Jesosy izay ny amin'ny rivotra. Ka mifona ho an'izy ireo izay amin'ny tsy fahalalany, amin'ny tsy fahafantarany, ny amin'ny tsy fahafoizany, amin'ny asa ratsy rehetra izay ataon'izy ireo, dia ifonany eto anatrianao Jesosy. Satria ianao mahay manova olona, mahay manova olona. Mety misy mangetahita te hiova Jesosy ao, fa tsy fantany aiza ny lalak'alehany. Mamondrafo Jesosy. Mamondrafo amin'izany olona zany ianao. Mamondrafo amin'ny olona zany ianao Jesosy. Halleluja. Ifona antsika ho an'ny fiangonana, ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, pastera, ny evangelista, ny diakona, ny mpianatra, ny zaza madinika, ny sekolady, ny tanora, ny mpidera rehetra, ny mpihira an'izao tontolo izao, ny mpihira evangelika. Entsika ao amin'ny Jesosy zany, satria tiany Jesosy daholo vonjena ny olona rehetra. Ivavaka antsika. Jesosy malala. Fona ho an'ny fiangonana izay Jesosy. Ny fiangonanao Jesosy. Ny fiangonana rehetra Jesosy. Tianao ny fiangonana. Matoy ianao ny teny naniraka ny Jaona, nampitondra hafatra ny fiangonana 7 Jesosy tamin'izany andro izany. Mbola izany ihany koa ny fiangonanao ankehitriny Jesosy. Tianao. Tianao izay fiangonana Jesosy. Mifona ho an'ny fiangonana, fona ho an'ny pastera, fona ho an'ny evangelista, mifona Jesosy ho an'ny mpiandry, ho an'ny diakona, fona ho an'ny mpaminany, fona ho an'ny profetessa, ny profeta, mifona Jesosy. Ny servantinao, servitera rehetra Jesosy, zay irainao amin'izao vaninandro farany izao, fona ho an'ny zanakao rehetra maneran-tany, ibebako eto anatrianao Jesosy. Zay rehetra Jesosy mbola eo amin'ny premier niveau, deuxième niveau, troisième niveau, araka ny dimension zay tondranao ny tsirairay avy Jesosy. Dia ifonako eto anatrianao Jesosy. Mba samy hazakazaka izay Jesosy ho any an-danitra, mba samy hazakazaka Jesosy hiditra ny lanitra Jesosy. Mifona ho an'ny kristianina rehetra maneran-tany, ao ny miady, ao ny mifanenjika, ao ny mifanaratsy, ibebany eto anatrianao, ifonany eto anatrianao Jesosy. Ao ny mandalo ady amin'izao fotoana izao, ao ny mandalo ady mitady ny tavanao amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy. Mety tsy fantany intsony aiza ny alehany, satria samy mandalo ady izay tsirairay avy Jesosy. Ampaherezo ny zanakao rehetra maneran-tany, ampaherezo Jesosy malalo, ny mpanomponao rehetra Jesosy maneran-tany. Mifona tsy hakanavaka zany Jesosy. Ny zay rehetra ampiasainao Jesosy amin'ny internet, amin'ny YouTube, amin'ny Facebook, amin'ny TikTok, naiza ny ranao Jesosy amin'ny mpanomponao Jesosy. Mifona ho an'izy ireny, mampahery an'izy ireny ianao Jesosy, satria ianao dia mivavaka ao anay. Ianao Jesosy ny lohany intercesseur, ianao mivavaka ao anay ao an-danitra ao, mifona ho anay ao an-danitra ao Jesosy. Zay koa mitaraina eto Jesosy ho an'ny zanakao rehetra, ho an'ny mpanomponao rehetra maneran-tany Jesosy malala. Ny fiangonanao Jesosy, ao ny mitory any ambanivohitra, ao ny manao tournée any ambanivohitra, any akodaoda-tany, ao ny mitory Jesosy eny an-dalambe, any amin'ny bus Jesosy. Ianao ampahery an'izy ireny. Ifonanay izay rehetra tsy araka ny sitraponao, ho ampaherezinao izay mandalo ady, atsangano Jesosy, atsangano ijoro izay mandra-piverenanao, mandra-piavinao, misaotra Jesosy. Halleluja. Amen. Katakan ra Jesosy tsika.
rano Jesosy anadio ny tenantsika aloha voalohany indrindra. Ny tenantsika aloha voalohany indrindra angatahantsika ho diovin' Jesosy amin'ny rano. Dia avy eo ny ankonantsika, dia ireo izay namantsika manodidina antsika izay fantatsika, angatahantsika ny rano Jesosy anadio an'izy ireny. Ny fiangonana angatao ny rano Jesosy afafy amin'ny fiangonana, amin'ny firenentsika, amin'ny firenena tondrany tompo anao fafazo ny rano Jesosy. Dia rehefa avy eo afafintsika amin'ny toerana misy atsika, amin'ny trano misy atsika. Raha misy devoly miafokafona amin'ny trano misy atsika ao, dia ny rano Jesosy mandoro an'izany. Halleluja. Afafintsika ihany koa ny rano Jesosy eny ivelan'ny trano misy atsika io. Afafazo ny rano Jesosy eny an-dalambe, afafazo ny rano Jesosy eny amihabakabaka, satria misy fiaramanidina mandalo, misy fiaramanidina mandeha amin'izao ora sy fotoana izao. Mety ao anatiny tsy fantatsika, mety hisy accident, fa ny rano Jesosy izay afafinao dia miaro an'izy ireny. Halleluja. Afafy ny rano Jesosy eny amin'ny ranomasina, afafy ny rano Jesosy amin'ny atmosfera amin'ny rivotra iainantsika, afafintsika ny rano Jesosy any an-tsena, any amin'ny hôpitaly, any amin'ny bureau. Afafazo ny rano Jesosy. Halleluja. Amin'ny bureau rehetrarehetra manerana ny toerana misy anao. Ny rano Jesosy afafazo amin'ny trano misy anao, fondation ny trano misy anao eo, amin'ny toilette, amin'ny lakozia, amin'ny chambre misy anao, afafazo ny rano Jesosy. Halleluja. Ny rano Jesosy afafintsika dia hikorina amin'ilay trano misy atsika, amin'ny trano misy atsika hikorina ny rano Jesosy, satria tsy fantatsika ny zavatra nataon'ny olona namboatra n'io trano io, tsy fantatsika. Halleluja. Izany ny antony angatahantsika ny rano Jesosy, satria misy trano tsika tsy malala, nandeha tsika nifindra trano, na nandeha tsika nitady trano nividy trano. Io trano io anefa tsy fantatrao ny niavian'io trano io. Mety io tompon'io trano io nanao sacrifice, mety io tompon'io trano io tsy fantatrao ny zavatra nataony alohan'ny nananganan'ilay trano. Izay mahatonga antsika mangataka ny rano Jesosy foana, afafazo amin'ny toerana misy anao. Amen. Vavaka antsika. Jesosy malalo, mangataka ny rano izay Jesosy. Hidina aty amin'ny tenanay aloha voalohany indrindra Jesosy. Ny tenanay Jesosy diovy amin'ny rano. Rano Jesosy manadio ny fisainako. Rano Jesosy manadio ny fieritreretako. Rano Jesosy manadio ny lelako. Rano Jesosy manadio ny masoko. Diovy amin'ny rano Jesosy ny foko. Diovy amin'ny rano Jesosy ny tanako ny tongotro. Diovy amin'ny rano Jesosy ny masoko. Diovy amin'ny rano Jesosy. Ny rano manadio a Jesosy. Manomboka any amin'ny voloko. Ny voloko Jesosy diovy amin'ny rano. Manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiako Jesosy. Ny rano manadio ny sofoko, manadio ny masoko, manadio ny tenako rehetra Jesosy. Jesosy diovy amin'ny rano a Jesosy. Ny rano manadio a, ny rano manasa Jesosy. Halleluja. Ankehitriny Jesosy ny rano dia afafina any amin'ny ankonanay Jesosy. Ny rano Jesosy afafiko amin'ny zanako. Diovy amin'ny rano ny zanako Jesosy. Diovy amin'ny rano ny ray aman-dreniko Jesosy. Diovy amin'ny rano Jesosy ny ray tapo amiko. Diovy amin'ny rano Jesosy ny cousin ny cousinako. Diovy amin'ny rano Jesosy ny tantinanay, ny tontonay. Diovy amin'ny rano Jesosy. Diovy amin'ny rano ny niasiko Jesosy. Ny rano Jesosy, ny rano manadio an'izy ireo, ny trano misy an'izy ireo. Diovy amin'ny rano, ny rano hikorina amin'ny trano misy an'izy ireo, ny rano hikorina amin'ny trano misy an'izy ireo. Rano Jesosy, rano Jesosy afafiko any amin'ny toerana misy an'izy ireo. Rano koa Jesosy afafiko amin'ny fiangonanao maneran-tany. Rano Jesosy, rano Jesosy amin'ny fiangonanao Jesosy. Ny fiangonanao rehetra, ny zanakao rehetra, ny kristiana rehetra, ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, afafy ny rano Jesosy. Afafy ny rano Jesosy. Afafy ihany koa ny rano amin'ny firenena nitondranao anay Jesosy. Amin'izao firenena izao Jesosy, afafy ny rano eny amin'ny habakabaka, eny amin'ny ranomasina, any anaty ala. Rano nafafy, rano nafafy any amin'ny toerana mahasamihafa, any akodaoda-tany, any amin'ny efitra quartier rehetrarehetra. Fafy ny rano Jesosy, fafy ny rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy amin'izao firenena nitondranao azy ao Jesosy. Rano Jesosy eny
amin'ny rivière, eny amin'ny la mer, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy, eny amin'ny arabe, eny amin'ny arabe, rano Jesosy afafy, any an-tsena, any amin'ny tsena, any amin'ny mpivarotra, any amin'ny magasin, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, afafy ny rano Jesosy, any amin'ny hôpital, ranao Jesosy, afafy any amin'ny hôpital Jesosy, ranao nafafy Jesosy, any amin'ny bureau Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, ny ranao ny fiarovana, ny ranao ny fiarovana Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, amin'ny atmosfera misy anay, amin'ny trano misy anay, amin'izao trano zao Jesosy, ranao nafafy, amin'ny lakozia, amin'ny toilette, rano Jesosy afafy, afafy amin'ny rano androna, ny rano ampiasaina, ny rano sotroina, sakafo hoaniko, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy, amin'izao trano zao, amin'ny chambre, amin'ny lakozia, amin'ny tolam-baravarana, amin'ny varavarakely, amin'ny rindrina, amin'ny plafond, amin'ny tafitrano, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, par terre, rano Jesosy afafy, amin'ny canapé, amin'ny latabatra, amin'ny armoire, rano Jesosy afafy, amin'ny fitaratra, zay rehetra anatin'izao trano zao Jesosy, afafyko ny ranao, amin'ny vilia, amin'ny vilany, zay rehetra ampiasainay, sakafo anay, rano sotroinay, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, amin'ny akanjo anaovako, amin'ny kiraro anaovako, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, amin'izao toerana zao, ranao Jesosy afafy, amin'ny filan'ny internet, amin'ny télévision, amin'ny téléphone, amin'ny canapé, afafy ny ranao, amin'ny fandriana torinay, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, amin'ny bafla, afafy ny ranao, amin'ny internet, amin'ny jiro, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, amin'ny fondation zao trano zao, any amin'ny fondation nanorenana an'izao trano zao, rano Jesosy, amin'izao immeuble zao, rano Jesosy, manomboka amin'izao étage zao Jesosy, premier étage ka hatramin'ny afarany zao étage zao, ranao Jesosy afafy, any amin'ny vavahady, any amin'ny toerana farany ambany, ny rano Jesosy afafy, rano Jesosy korina, rano Jesosy korina amin'izao toerana zao, korina amin'izao toerana zao, rano Jesosy amin'izao scène witivo zao, rano Jesosy, miaro an'izao scène zao, miaro an'izao scène zao, rano Jesosy, rano Jesosy amin'izao toerana zao, ranao Jesosy amin'izao toerana zao, halleluja, Jésus. Afafy ny ranao Jesosy any amin'ny fireneko, any Madagasikara, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, any Madagasikara Jesosy, afafy ny ranao amin'ny firenena samihafa Jesosy, firenena Aziatika, firenena Amerika, firenena Kanada, firenena Europa, afafy ny ranao Jesosy, ranao fiarovan-dehibe, ranao Jesosy ny miaro anay, ranao Jesosy miaro, ranao Jesosy afafy amin'ny firenena Israely, afafy ny ranao Jesosy amin'ny firenena Araba, afafy ny ranao Jesosy amin'ny firenena maneran-tany Jesosy, any Afrika, ranao afafy Jesosy, halleluja, halleluja. Oh merci Saint-Esprit, oh merci Saint-Esprit. Isotro ny rano Jesosy tsika amin'izao fotoana zao, sotroy ny rano Jesosy, halleluja, satria ny rano Jesosy ny tena fisotro, rano Jesosy ny tena fisotro, hitratanao vaovao tsika zao ry havana, arova ny tenanao amin'ny rano Jesosy, sotroy ny rano Jesosy hanasitrana anao, sotroy ny rano Jesosy hanasitrana anao, halleluja. Ninina ny aretina ny fafiny Satana, rehefa ianao misotro ny rano Jesosy dia mitondra fanasitrana anao zany, mitondra hery anao zany, halleluja, amin'ny feonao, amin'ny tendanao, amin'ny tenanao manontolo, sotroy ny rano Jesosy, halleluja, sotro ny rano Jesosy tsika, dia diovy amin'ny rano Jesosy ny akanjonao, ny fitafianao, ary fafao ny anaranao ny amin'ny boky ny fiainatsika, satria ilay mpangatsika dia mampangatsika andro manalina, ka raha ny amin'ny fiainatsika ny anarantsika dia ho fafatsika amin'ny rano Jesosy, halleluja. Jesosy malalo, sotroko ny ranao Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko,
rano Jesus sutui kun rano Jesus sutui kun rano Jesus ran Jesus sutui ran Jesus sutui ran Jesus sutui ran Jesus sutui kun rano Jesus sutui kun rano Jesus itundra yerua itundra tanjaka wa ran Jesus ran Jesus ran Jesus ran Jesus sutui kurina mnutenda kuyo kurina mnutenda kuyo ran Jesus kurina mnutenda kuyo ran Jesus sutui kurina anem pomonko anem nyavkavka ran Jesus sutui mikurina anem racha tanako ran Jesus amekavia amekavanan ran Jesus sutui kon ran Jesus mikurina ane natini avkavka ane mfuko ran Jesus kurina stukon ran Jesus stokon ran Jesus mid anem kib anem intestin anem tungtra anem racha tungtra anem zeno ran Jesus sutui ran Jesus sutui manadio netestin kuretra manalan ratis retra no Jesus eson racha vemno retra Jesus fani rano sutu kom tiandro ndroaniti itundra fianana wa itundra tanjaka wa itundra yerua itundra fanasitana wa stokon rano Jesus stokon rano Jesus stokon rano Jesus kurina mnyula muskio rabasika rano Jesus kurina mla musnai am tola ndamusna am tola na retra mtsuka retra ne natnai ran Jesus kurina stokon ran Jesus stokon ran Jesus manala ne ret na mfurna manala ne ret na mfurna retra ni demo me afkafu na retra ne natnai ran Jesus sutrik ran Jesus sutrik manala nzan manala ntiz retra mana diuni funai ran Jesus tunga angarara nfunai adiwa ngatakataka nfunai ran Jesus sutrik sutrik kon rano Jesus sutrik kon rano Jesus rano sutrik aketin Jesus dia diuvnai Jesus on fita finem rano Jesus mana diun fananai sutukon ran Jesus mana diun fanako mana lantas emekanjo mana lantas amrobko mana lantas retra ran Jesus sutuko ran Jesus sutukon ran Jesus mana diun fanako manasan fanako manasan ekansko manasan tasreta manalan pentnareta stukon ran Jesus sutuko Jesus malalo sutukon rano manajun fanako ramnenara na Jesus fosuratane bukun fenatita ni ran Jesus mamafa nenarako ran Jesus mamafa nenarako satri manum kuzao de tianareo fan Jesus kaninina ne ampangana re watamtiandro ndroani ti jerenos sa lav kozane amnenaran Jesus lav kozane fanenarako de vosuratra ne ambukon fenana nenarako vosuratra ne ambukon fenana kadiuve amrano Jesus diuve amrano Jesus nyanarako Jesus o vosuratra ne ambukon fenana fatena fena tita Jesus fafawam rano nenaranai fafawam rano Jesus fafawam rano Jesus mon âme boit le sang de Jésus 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 le sang de Jésus le sang de Jésus je bois le sang de Jésus mon âme boit le sang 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 le sang de Jésus le sang de Jésus mon âme boit le sang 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 le sang de l'agneau le sang de l'agneau le sang de l'agneau le sang de l'agneau mon âme boit le sang mon âme boit le sang mon âme boit le sang le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus mon âme boit le sang mon âme boit le sang le sang mon âme boit le sang de Jésus et mon âme devenue pure mon âme devenue pure mon âme devenue pure mon âme boit le sang mon âme boit le sang alléluia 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 alléluia
Amen, amen, amen. Hallelujah. Katakan fanay masina tika. Efa eto ny fanay masina manatrika tika. Angatao izy hitondra tika amin'ny fiderana. Angatao izy hitondranao amin'ny fiderana. Hallelujah. Fanay masina midina hitondranay amin'ny fiderana. Fanay masina eto amin'ny fiderana izay. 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 Fanay masina midina eto amin'ny fiderana izay. Eto amin'ny fiderana izay fanay masina. Fa ideranao zay tonga eto. Ideran'ny mevonatranao zay fanay masina. Fanay masina viens papa. Viens Saint-Esprit. Fotoanany mesanay voninahitranao zao. Fotoanany mesanay voninahitranao zao fotoana zao. Fanay masina midina. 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 Midina manatrehanay. Midina mitarihanay. Tario ny fotoana rehetra eto fanay masina. Aoky ianao ameno anay. Ameno anay fanay masina. Amin'ny teny zay horenesinay. Fanay masina. Fangio zay tsirairay avy. Fangio zay tsirairay avy. Endo amin'ny fiderana izay. Endo amin'ny fiderana izay. Anadatra n'ilay mpanjaka ny mpanjaka. Anadatra n'ilay tompo ny tompo. Midina fanay masina. Midina fanay masina. Mon ami fidèle. Mon ami fidèle. Dans les difficiles. Dans les difficiles tu es là. Dans la difficile tu es là. Oh Seigneur Jésus. Remplis-nous ton esprit. Remplis-nous ton esprit. Ton esprit me remplit. Ton esprit me remplit. Ton esprit me remplit. Remplis-moi l'adoration, papa. Remplis-moi l'adoration, papa. Une onction d'adoration. Une onction d'adoration. Une onction d'adoration. Saint-Esprit de Dieu. Saint-Esprit de Dieu. Viens, descends sur nous. Viens, descends sur nous. Descends sur nous, Saint-Esprit. Descends sur nous, Saint-Esprit. Viens, Saint-Esprit de Dieu. Viens, Saint-Esprit de Dieu. Remplis ce lieu. Remplis ta gloire. Remplis ta gloire. Ta puissance. Remplis, Saint-Esprit. Remplis, Saint-Esprit. Ah, vive na masno. Fais-nous une funata aux autoranzo. Fais-nous une erno aux autoranzo. Fais-nous une fanatena aux autoranzo. Midina fana masno. Midina fana masno. Sadi futona nozo. Futona nozo fana masno. Futona nozo fana masno. Futone rana yamno. Fais-nous isé fana masno. Fais-nous isé fana masno. Fiderana ngutukutuka. Fiderana nada tane nada no. Fiderana yakatane mno. Yakatane mno. Ni fiderana setona yetu. Yakatane mno. Ni fiderana setona yetu. Yakatane mno. Ni fiderana setona yetu. Alléluia. Que la pluie de Saint-Esprit descend sur nous. Ouvre les ciels pour nous, Saint-Esprit. Ouvre les ciels pour nous, Saint-Esprit. Dans cette adoration. Alléluia. Skafona Jesus on land. Skafona Jesus on land. Am fiderana ze went na yetu. Satria fotoana ny meza ny voninahitranao ty sabata ty Jesosy. Any meza ny voninahitra ny anaranao. Manatreha fanay masina. Manatreha fanay masina. Alléluia. Alléluia. Amen, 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 amen. Any me voninahitra ny fanay masina atsika. Satria izy no lehibe tsika. Izy no metsika voninahitra voalohany eto. Amen. Efa eto izy. Eto izy. Mila atsoitsika isan'andro ny fanay masina. Isan'andro mila tsika miantso ny fanay masina. Tsy hoe rehefa misy olana tsika vao hiantso azy. Na misy problème tsika vao hiantso azy tsia. Fa amin'ny fotoana rehetra zany tsika dia mila miantso ny fanay masina. Amen. Andetsika amin'izao fotoana izao. Hoatsoitsika izy eto no metsika voninahitra izy amin'ny fiderana. Alléluia. Rehefa amin'ny farany amin'ny fotoanany famaranana akaiky ny famaranana zany, ivavaka an'izay tsy salama zay tonga eto
satria nisy fahitana sy ny tompo anahy misy olona tsy salama, tsy fantatro na ato misy olona tsy salama. Fa lehilahy izy fa tsy fantatro, mila mivavaka ho azy. Amen. Dia raha ny fanahy masina ilay mpitaridalana antsika, ilay mpitarika antsika. Alleluia. Anatrikanao any koa ny fanahy masina, anatrikanao any izy efa eto izy, eto ny voninahitrany, eto ny hera, eto izy manatrika antsika mijery anao koa izay ny atokantrano any, sokafo ny fonao, miderahinao any Jesosy, miderahinao raha tsy fantatrao ny hira, dia afaka mivavaka ianao. Alléluia. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. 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 Je sais, car je sais que tu es là. Oh, mon âme te bénit. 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 Je sais, car je sais que tu es là. Mon âme te bénit, Saint-Esprit. Tu es mon ami fidèle. Tu es mon ami fidèle, Saint-Esprit. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là, je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. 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 Je sais, car je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Car je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Seigneur Jésus, mon âme te bénit. Ressuscité, mon âme te bénit. Car je sais que tu es là. Mon âme veut t'adorer. Je t'adore, Mon Saint-Esprit. âme veut t'adorer. Je t'adore, Saint-Esprit. Mon âme veut t'adorer, car je sais que tu es là. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Mon âme Veut t'adorer, car je sais que tu es là. Mon âme Mon âme
Mon âme le deran'ny fanahy masina ihany tsika. Alléluia. Dera ny fanahy masina, ny fanahy maherin'Andriamanitra. Alléluia. Viens, Esprit de Dieu. Fais-nous sentir ta présence pleine d'amour et de force. Donne à l'âme abattue une nouvelle fraîcheur. Descends, oh, et abondante, pour la flore de notre vie. Comme le chandelier dans les lieux saints, Saint-Esprit, éclaire mon âme, révèle mon être entier dans ta puissance. Esprit de Dieu, esprit de force, comme le chandelier dans les lieux saints, Saint-Esprit, éclaire mon âme, révèle mon être entier par ta puissance. Esprit de Dieu, esprit de force, Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi. Versez sur nous, Saint-Esprit, ta puissance. Versez sur nous, chacun dans nos maisons. Versez, Saint-Esprit. Versez ta puissance, Papa. Que la pluie tombe. La pluie tombe sur nous. La pluie de ton esprit, Papa. Remplis-nous, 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 Saint-Esprit. Viens, Saint-Esprit. Viens, Saint-Esprit. Viens, Saint-Esprit. Remplis-nous, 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 Saint-Esprit. Alléluia. Mon être entier par ta puissance. Mon patron Saint-Esprit. Tu es mon patron Saint-Esprit. Tu es mon patron Saint-Esprit. Tu es mon Père, tu es mon Papa. Toi qui les caches jamais les choses qui vont se passer dans ma vie. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit, merci. Toi qui me montre tous les jours. Même les gens qui m'attendent, tu me montres ce qui se passe. Tu me passes le Il n'y en a pas comme toi. Il n'y en a pas comme toi. Il n'y en a pas comme toi. Fanahy masina foana atsika alime voninahitra satria eto izy manatrika atsika. Halleluja. Rehefa eto ny fanahy masina miovana ny fiderana ho antsika, miovana ny teny rehetra ho antsika eto, ny fitariana rehetra satria izy mitarika manatrika izy.
Alléluia. Alléluia. Sotokonemas. Mula fanay masina fona tutika satria ny Andriamanitra tika masina. Masina ny Andriamanitra tika. Alléluia. Izy ilay Jéhovah Rafa, Jéhovah Nisy, Jéhovah El Shaddai, Adonai, Elohim, Elohim, Elohim. Alléluia. Sotofanay masina. Sotofanay masina. Alléluia. Lèvons nos mains vers Jéhovah. Toute l'église lève les mains et adorez Jéhovah Yahweh. Élevons nos voix. Prions ensemble au nom de Jésus. Tu es saint dans les cieux, tu es saint dans l'univers, tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Tu es saint dans les cieux, tu es saint Seigneur. Tu es saint pour toujours.
t'adore, tous les saints t'adorent, l'univers t'adore, et pour l'éternité. Amen, amen. Anandratra ny Jesosy tsika, anandratra ny rano zanak'ondry. Alleluia. Asandrany Jesosy no ny amin'ny rany ny ao an-danitra ao dia manandratra ny Jesosy. Manandratra ny Jesosy no ny amin'ny rano. Sasanao ihany koa manandratra azy no ny amin'ny rano zanak'ondry. Amen. L'agneau, Amen, amen. Lay mpanafaka, lay mpamonjy. Amen. Oh, misaotra Jesosy. Olona andratra ny Jesosy tsika. Ao anatin'ny olana ianao dia ampahiry anao ny Tompo. Alléluia. Aza misaraka aminy ianao fa eo izy mampahiry anao. Fikiro mafy izy. Amen. Alléluia. Habite-moi sous tes ailes, couvre-moi par ta main puissante, même si les océans se Amen. Alléluia. Avec toi, on va traverser avec Jésus. Alléluia. Il domine toutes les tempêtes.
Il domine tous tes problèmes. Amen. Car tu es là. Oh Jésus, Seul, je me confie. Il me donne force, calme et puissance, même si les océans se déchaînent. Amen. Je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Amen. Il domine les tempêtes. Amen. Amen. Il domine les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. Abrite-moi sous tes ailes. Même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. Jésus seul, je me confie. Il me donne force, calme et puissance, même si les océans se déchaînent, je les traverserai. On va traverser avec Jésus. Amen. Même il y a les tempêtes, on va les traverser. Amen. Amen. On va arriver au nom de Jésus. Car tu es là. Même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. Je suis tranquille car tu es là. Oh, Jésus. Amen. Alléluia. Je suis tranquille car tu es là. Alléluia. Anarakahira anankitelo antsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Anandratra an'Andriamanitra antsika raha izanaka ary fanahy masina. Izy no sandratsika eto ihany koa amin'izao ora izay fotoana izao. Amen. Ilay masina any amin'ny avo indrindra izy ilay raintsika mipetraka amin'ny seza venera masina. Sandratra antsika izy. Amen. Amen. Nada te amaldiçoe.
Anandratanao lay ray lay mpanjaka, lay tompony izao rehetra izao, lay manam-pahefana madidi sy manapakasy. Tsisy olona mahita ny voninahitra ao Tompo, tsisy olona afaka mahazaka, tsisy olona afaka mahita anao satria ny voninahitra ao dia mamirapiratra, ny voninahitra ao dia mamirapiratra. Ampahiresy rehetra Dada, ampahiresy Tompo manarao, ahery ny zanakao rehetra Jesus, ahery, ahery. Masneno Dado, masneno. Let the
the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory fall. Iranakoroa rahatsika miteny anankiray rahatsika rehefa avy eo tenin'Andriamanitra oh il est saint, kados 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 mon père, mon papa, mon Adonai. Il est saint, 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 il est pur saint.
alohan'idira antsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia mbola angataka ny fanahy masina antsika amin'ny hira anankiray ity. Alleluia. Anatrika antsika eto amin'ny Tompo ny amin'ny teniny. Amen. Ny amin'ny teniny izay norenesitsika indray. Antsika ny fanahy masina hitona. Est-ce que nous pouvons continuer dans cette même atmosphère? Nous savons qu'il est parmi nous et que les anges se sont unis à nous ce soir pour élever celui qui est au-dessus de toutes choses.
Tu règnes à jamais. Est-ce qu'un adorateur de la salle peut le dire souvent? Commence à réaliser chacune des paroles que tu dis. Tu es digne, tu es digne, tu es digne de mon adoration ce soir. Agneau de Dieu, assis sur le trône. Tu règnes à jamais. Tompo. Mandrakariva.
mivavaka antsika aloha metraka an'ireo teniny zao eo ampelantanan'i Jesosy, eo ampelantanan'ny fanahy masina satria izy ny lohany. Andriamanitra Tompo rainay tsara indrindra nindalitra saotra anao Jesosy tamin'ny fanatrehanao, tamin'ny fiterana, tamin'ny vavaka rehetra nasandatra teto, ary mbola fantatray fa mbola eto ianao manatrika amin'izao fotoana sy fotoana izao Jesosy. Fa ianao naiza naiza angonandroany na telo amin'ny anarako dia eo fofoany aho. Koa ankehitriny Tompo malalo dia mangataka ny fanahinao masina hiteny aminay, fanahinao masina anambara ny hafatrao, ny fanahinao masina no hiteny aminay araka ny sitraponao, fa izahay dia fitaovana fotsiny ihany, fitaovana fotsiny ihany aho Jesosy. Ampangino ny nofoko, apetreo ny nofoko, fa aoka ianao no hisandatra, aoka ianao no hita, aoka ianao no hiteny Jesosy malala. Ka izay rehetra tsy avy aminao dia foany, izay rehetra tsy avy aminao dia foany Jesosy malala. Voaka ianao irery ihany manjaka eto, misaotra Tompo. Alleluia, alleluia, amen, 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 amen. Miarabantsika rehetra hatrany am-paramin'ny tany ao anatin'ny fifadikanina antsika dia 27 fifadikanina ataontsika zao ny androany, fa omaly tsy nandeha mihitsy ny internet noho ny andro ratsy tatizana, dia lanatsiny be dia be zany amintsika rehetra. Amen. Ny tenin'Andriamanitra anjara antsika zany dia atao amin'ny Filipiana toko 4, andininy 4, andininy 4 ka hatramin'ny 5. Io zany no jerentsika Filipiana toko 4, andininy 4 hatramin'ny 5 amin'ny anaran'i Jesosy. Mifalia Mandrakariva amin'ny Tompo, hoy izao indray Mifalia. Aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo. Efa mbiakaiky ny Tompo, aza manahy na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Farany rahalahy na inona marina, na inona manakaja, na inona mahitsy, na inona madio, na inona mateotia, na inona tsara laza, raha misy atsara-panahy ary raha misy dera dia hevery izany. Ataovy izay efa ny anaranareo sy efa ny raisinareo ho aminareo ny Andriamanitry ny fiadanana. Amen. Ten'Andriamanitra efa fahentsika foana hoe Mifalia Mandrakariva amin'ny Tompo Mifalia Mandrakariva amin'ny Tompo, ary izao koa Mifalia, zany hoe asain'ny Tompo mifaly zany isika, asain'ny Tompo mifaly tsika zanany. Alleluia. Tsy alahelo lava foana zany tsika, fa Tompo dia manasa antsika zany miteny amintsika hoe Mifalia Mandrakariva, zany
amin'ny fotoana rehetra na raha antsika an Jesosy zany dia mila mifaly foana antsika. Na ny olo tena ho an Jesosy tsika dia mila mifaly foana antsika. Halleluja. Amen. Ao amin'ny Tompo no ifaliantsika. Tsy any amin'izao tontolo izao no ifaliantsika, fa ao amin'ny Tompo. Ary hoy izaho indray mifaly. Halleluja. Io fifaliana io tsy voavidim-bola makarena io. Tsy voavidim-bola makarena io fa ny Tompo manome an'io atsika. Firifiry moa ny olona amin'izao fotoana izao tsy mahay mifaly. Tsy mahay mifaly zany, fa tezitra lava, tezidava. Misy zavatra kely dia tezitra, misy zavatra kely dia tafitoina, misy zavatra kely dia malahelo. Satria nahoana? Tsy ao le fifaliana. Amen. Fifaliana ihany koa dia manambara hoe ny fanahy masina ao anatinao. Satria ny fanahy masina tsy mitoetra amin'ny olona malahelo lava. Fanahy masina mitoetra ny olona manam-pifaliana. Mifaly amin'ny zavatra rehetra. Hoy izy hoe mifalia Mandrakariva amin'ny Tompo, ao koa fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo. Amen. Rehefa anao mahay mandefitra amin'ny olona rehetra, hainao mandefitra ny olona io na dia manana fahalemena ary, na dia tsy araka ny eritreretinao ary io toetra ny olona io, na dia tsy zakanao ary io toetra ny olona io. Halleluja. Asehoy aminy foana le fifaliana. Aseho aminy foana le fifaliana ao anatinao. Satria Jesosy ilay fifaliana manome fifaliana anao io. Halleluja. Zany na lalan'olona ao anatin'ny fanahy masina mahay mifaly amin'izay mifaly ary ory miara ory amin'izay ory. Halleluja. Fa androany ity zany ny Tompo dia teteny amintsika hoe mifalia anao amin'ny olana rehetra trehinao io, problème rehetra trehinao io. Tsika zany asain'ny Tompo manatrika an'ireny, manatrika an'ireny amin'ny fifaliana le ady atrehinao. Halleluja. Aza variana fotsiny satria za androany tsy salama, na za androany ohatra hoe ny zavatra nampalahelo ana, ny zavatra tsy nety dia tady fifaliana any amin'ny olona, tady fifaliana ianao any amin'ny namana, dia miantso le namanao ianao satria ianao soresorena, mitady fifaliana any amin'ny hafa, any amin'ny badika, any amin'ny olona. Ny fifaliana mahafaka manomenao fifaliana dia Jesosy. Fifaliana dia azo resaina koa fiadanana manambara fa misy fiadanam-po ao anatinao. Matoa ianao mahay mifaly, matoa ianao mahay mifaly, fa misy olona tsy mahay mifaly mihitsy, tsy mahay mionona mihitsy. Halleluja. Amen. Andininy fahadimy, ao ka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeveranareo efa mbiakaiky ny Tompo. Dia izy ireo zany ny olona mandefitra be fandeferana, mandefitra amin'ny olona, mandefitra amin'ny olona foana. Zay ihany na lalanao ihany koa hoe mana fifalianao mahay mandefitra amin'ny olona, mahay mifanara-tsaina amin'ny olona. Amin'izay fotoan'izay ny fiainanao feno fifaliana. Ny fiainantsika kristiana zany dia mila fenona fifaliana foana. Na ao anatin'ny ady ianao, na ao anatin'ny mangiry firy ianao, na ao anatin'ny problème toy inona ianao, dia mifalia amin'izany rehetrarehetra zany, mifalia Mandrakariva amin'izany rehetra zany ianao. Amen. Satria ny fifaliana dia avy amin'ny Jesosy. Miramirana. Inona ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Kanina rehefa namono any Abela izy kasamono any Abela, dia nanjombona ny tareny. Nahoana izy Andriamanitra ny tarenao manjombona, fa raha tsara toetra ianao dia ho miramirana ny tarenao. Halleluja. Fa io toetrantsika io dia miseho ety ivelany, io toetrantsika miseho ety ivelany, na dia fentsika toy inona ary io,
rehefa ianao olona sorena lava, ianao olona tezitra lava, tsy mba hitana miramira ny tarehinao io. Amen. Mila mifaly tsika amin'ny olana rehetra atrenao. Rehefa mandalo olana ianao, ninina olana atrenao, mifaly amin'izany ianao. Hoy izany ten'Andriamanitra aminao androany, mifaly amin'izany ianao. Amen. Dininy fahenina. Hoy izany ten'Andriamanitra hoe aza manaina inona na inona faoka ny fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Amen. Io olana trenao io, io ady trenao io, mahatonga anao sorena, mahatonga anao kivy, mahatonga anao ketraka. Tsy tokony fotoana tsony zany zao aketraka sy akivy atsika. Alleluia. Zany bavaka teo zao maheno fanahy masina miteny hoe hitako salany misy zavatra zay mandeha tsikelikely a. Mandeha le izy, de eny koa fanahy masina miteny hoe l'horloge du ciel. L'horloge du ciel zany hoe ny famataranandro ny lanitra miodina. Miodina amin'izao ora sy fotoana zay zany teny fanahy masina hoe miodina ny horloge. Halleluia. Ny horloge ao an-danitra ao ny famataranandro ny lanitra tsy mitovy ny famataranandro tsika ety ambony tany. Zay mila fatatsika. Anatin'ny miodina hitako le zavatra miodina. Ahoana nazavaiko anazy? Misy zavatra sarany lava aby zay izy a. De manaraka le izy miodina mandeha. De eny ko fanahy masina miteny l'horloge du ciel en train de tourner, miodina ny famataranandro ny lanitra. Miazaka zao izy ianareo, miazaka zao izy ianareo hiditra ny lanitra. Mateo 10 sa 11 fakitsika zay. Halleluia. Ny akivina de mahatonga anao mihemotra, ny akamona de mahatonga anao mihemotra. Zany rehetratra zany mitondra anao tsy anam-pifaliana anao fa ory lava, kivy lava. Ce contraire ny faly, mifanohitra amin'ny faly. De Jesosy miteny atsika mila miazakazaka atsika. Ka raha ianao le kivikivy, raha ianao le ory lava, le ianao ketraka lava, de tsy azakazaka ianao. Amen. Aza mijery an'io olana atrenao fa ambon'io olana io Jesosy. Matthieu 11:10 angamba zay. Ya. Matthieu 11:12 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hatramin'ny andron'ny Jaona mpanao batisa ka mandraka ankehitriny ny fanjakan'ny lanitra dia arombaina ary ny mpandrombaka manka azy ankeriny. Averiko indray. Ary hatramin'ny andron'ny Jaona mpanao batisa ka mandraka ankehitriny amin'izao andro iainantsika zao. Nanomboka tamin'ny andron'ny Jaona mpanao batisa izy mandraka ankehitriny. Halleluia. Dia rombana ny fanjakan'ny lanitra zay mandrombaka azy izy. Mandraka ankehitriny ny fanjakan'ny lanitra dia rombana ary ny mpandrombaka azy maka azy ankeriny. Ny mpandrombaka azy maka azy ankeriny. Ka ahoana zany atonga anao azakazaka ianao raha ianao kivy, raha ianao ketraka, raha ianao mora kivy, mora sorena, mora tezitra, mora tafitoina. Amin'izay fotoana zay ianao tsy anana an'ity toetra feno fifaliana zany. Olona manana feno fifaliana zany, olona manana fifaliana zany. Na io zavatra mandalo anazy io tsy hitany. Satria faly foana izy. Amen. Fa raha ianao olona sorena, kivy ianao isaky misy zavatra mipiseho, isaky misy zavatra miseho, raha mbola ety ambony tany tsika, tsy maintsy misy foana zavatra atretsika. Miala ny anankiray, miditra koa ny hafa. Vita ny anankiray, miditra koa ny hafa. Fitsapana, fakapana, ady, problème, fahoriana.
Ka raha ianao zany olona tsy manana fifaliana dia tsy arombaka anao hidirana amin'ny lanitra. Amen. Mila rombana hoy Jesosy, zay ny teny fanahy masina teo hoe mihodina hoe zany famantaranandro ny lanitra. Miazakazava izy ianareo, miazakazava. Amen. Inona le hoe miazakazaka? Miazakazaka dia mandamina ny fiainany, mijery ny fiainany, ny lafiny rehetrarehetra jerenao, ny ara-pananao, ny toetranao, ny famindranao. Amen. Ny fonao, jerenao ny lafiny rehetra anatiny ivelany. Efa ara-dalàna ve sa zay le hoe miazakazaka, mijery ny lafiny fiainanao rehetrarehetra. Amen. Dia rehefa misy adetrenao, satria ny plan Satana amin'izao, indrindra zanak'Andriamanitra, be dia be efa tsy mahavavaka intsony amin'izao. Be dia be tsy tafavavaka intsony. Nefa ny vavaka no ampahery atsika. Halleluja. Rehefa tsy tafavavaka intsony ianao, manomboka esorony devoly ao amin'izay le fifalianao. Esorony devoly le fitiavana nomen'Andriamanitra anao ao. Ny esorony devoly le toetra zay nomeny Jesosy ianao, le vokatra ny fanahy masina nomeny Jesosy ianao, manomboka esorony Satana tsikelikely, tonga amin'izay le akivina, tonga amin'izay le asorenana, manomboka miditra tsikelikely amin'izay le fanahy ratsy. Manomboka miamiemotra ianao, miamiemotra. Halleluja. Amen. Mila mahery tsika zany miaramila an Jesosy zany, mila mahery miazakazaka. Matony tompony anao zay le horloge zany, hitako le hitanao le famantaranandro, hitantsika le famantaranandro lava reny, dia mihodina le izy. Zany hoe mandeha le lera ao an-danitra ao. Dia tsika koa mila manaraka ny horloge ny lanitra, fa tsy ny horloge ny tany. Amen. Mahita tsika ny zava-misy, dia ireo zava-misy hitantsika reo manambara ny famantaranandro ny lanitra. Ireo zavatra hitantsika tseroa io. Vao vetivety zao zany 2 jours 3 jours ny teny papa hoe homosexuel masina amin'ny fiangonana. Zany dia efa manambara le famantaranandro ny lanitra manakaiky ny fiavian Jesosy. Ka raha ianao kivy, raha ianao ketraka, dia hiemotra anafara ianao. Halleluja. Satria rombana io varavaran'ny lanitra io. Hatramin'ny andro ny Jona mpanao batisa ka mandraka ankehitriny. Halleluja. Inona izy ny tenin'Andriamanitra hoe aza manahy na amin'inona na amin'inona. Aza manahy amin'ireo ady atrentsika reo. Aza manahy. Aza mitsoka andaharana. Za teo aloha rehefa misy problème dia mitsoka za. Rehefa misy zavatra tsy metimety dia efa mitsoka amin'izay. Fizony fanahy masina, tu dois rester. Tsy maintsy atrehinao eo. Halleluja. Atrehinao io jereny Jesosy anao, hompandresy ianao sa ho resy. Tsy maintsy atrehinao eo. Amen. Tsy azonao andosirana intsony. Tsy afaka mandositra zany tsika ireo olana sy ady atrentsika reo, fa tsy maintsy atrehintsika hojerenantsika hompandresy sa ho resy. Amen. Tsy maintsy atrehinao eo. Hoy izy ny fanahy masina, tsy maintsy eo ianao. Fa na soa ianao resy, na soa ianao hompandresy, na ho resy ny Satana ianao, dia ianao no miady eo, miady isan'andro. Miady ianao dia ny fanahy masina manampy ianao. Indray misy fotoana kivy, misy fotoana ianao ketraka, misy fotoana ianao tomany tsy vitan'ny tomany intsony, tsy vitan'ny ranomasy intsony le izy. Fa ianao mihitsy tsy maintsy miady. Ataoko ahoana ty Jesosy, inona no tokony ataoko? Izy ny fanahy masina. Izy ny fanahy masina hoe ianao no clén'io. Halleluja. Miankina aminao io. Fanahy masina dia manampy, fa miankina aminao. Halleluja. Miankina aminao no ampandresy ianao. Anaiko resy ny Satana ve ianao? Sa
ho resinao ilay Satana. Amen. Tsika tsirairay avy io samy manana ny ady atrehintsika. Reny le fizahantsoetra atrehintsika. Dia isakiditra etapy ianao, tsy maintsy tonga io. Misy etapy lalovanao, tsy maintsy misy io. Dia ianao amin'izay miady jereny Jesosy anao ahoana. Fa raha ohatra tsika any an-dakilasy ohatra, mianatra tsika, rehefa tsy haintsika ny double classe tsika mijanona eo. Tahaka an'izay koa ny amin'i Jesosy. Rehefa ianao tsy hiezaka, dia eo ianao double, triple eo ianao. Amen. Fa ianao zany miezaka amin'ilay ady atrehinao. Dia ny clé omeny Jesosy antsika androany zany dia le fifaliana. Arao fifaliana foana na misy ady atrehinao. Mifaly foana ianao. Amen. Aza jerena le problème, aza jerena. Halleluja. Amen. Dia izy ny tombo eto hoe aza manaina inana faoka ny fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatananao amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ao anatin'ny olana ianao dia inona ny ataonao? Mivavaka, dia mifona, dia misaotra an'Andriamanitra. Misaora an' Jesosy amin'ny olana rehetra atrehinao eo. Misaora an' Jesosy amin'ny zavatra rehetra. Amen. Halleluja. Dia rehefa ianao misaotra an'Andriamanitra, mifona mandrakariva. Halleluja. Mifona ianao amin'izay rehetra atrehinao io. Ndray ianao tena te hanipoga tena te hanipoga anao. Jesosy aho tsy vita intsony ty. Jesosy tsy vita. Inona ny azonao tao? Izy ny fanahy masina mipetraha eo anatreko mandrakariva izy. Dia aza miala fa tsy maintsy eo ianao manatroka an'io. Dia ianao le mivavaka iny, ianao le mifona io, ianao le misaotra an'Andriamanitra amin'ilay ady rehetra atrehinao io, dia anatin'ny miady ho anao Jesosy. Halleluja. Dia asain'ny tompo ianao tsy ho kivy, asain'ny tompo ianao tsy ho ketraka, asain'ny tompo ianao matanjaka ara-panahy, matanjaka ny finoanao. Foy andresao satria Jesosy miady ny adiko io. Halleluja. Dia aza sorena, aza seho mitsy le hoe tezitra ianao, sorena ianao, kivy ianao. Fa amin'iny miditra Satana, amin'iny miditra le paka fanahy raha vao hitana ianao kivy. Fa inona nanjoan'ny Joba? Rehefa an'izay vakio ny Joba toko voalohany, fizahan-toetra voalohany, maty ny zanakan'ny Joba rehetrarehetra. Ny arena ny biby rehetra novonoin'Andriamanitra, nisy afo avy any an-danitra nalatsaka tamin'ireny biby ireny ny fananan'ny Joba rehetrarehetra potika. Fa inona ny ataon'ny Joba? Misaotra an'Andriamanitra izy. Fizahan-toetra voalohany nazan'ny Joba. Amen. Tsy niteny ratsy mitsy izy teo am-bavany an'Andriamanitra fa nisaotra foana. Halleluja. Na iodikaviana iodikavanana ianao, tsy maintsy misy io. Tsy maintsy eo ny fizahan-toetra, tsy maintsy eo ny ady lalovanao. Fa raha ianao kristiana marina, mijoroatra amin'ny farany, mifaly amin'izany ianao, mifaly. Jesosy hoe ty adiko ty apetrako aminao. Jesosy eo meo fifalianao, alefaso ny ira fiderana, miderana Jesosy, mipetraha eo fanatrena. Fa nahoana tsika ny resy? Ny problème antsika kristiana efa misy ny olana miantso olona tsika. Le olana atsotsika voalohany, tady vaolana amin'ny pastera, tady vaolana amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Tsy ratsy le izy. Fa mpanompon'Andriamanitra koa manana ny olany koa atreny. Amen. Fa ianao miadia vatra eo amin'ny Jesosy, misy ny zavatra ianao mitsy no mila miady vatra any amin'ny Jesosy. Alaiko ohatra zao hiditra ny lanitra ianao, hiditra ny lanitra tsika. Iza no hiady ho anao? Pastera sa ianao? Ianao. Amen. Halleluja. Za teo loatra zany tsika rehetrarehetra tahaka an'izany, tsy hoe za eto tsy ao anatiny. Tao anatiny zany na dia zaho ary. Miantso mpaminany eto, miantso olona eto. Ankehitriny ampianaran'i Jesosy miady irery amin'izay.
Amen. Satria na pastera miady ny ainy ho any an-danitra. Tsisy nanolotra ny ainy tao amin'ny azo fijaliana afa Jesosy ho antsika rehetra. Tsy pastera mihitsy mitondra ny ainy na mpamonompon'Andriamanitra na zany na mpaminany nizaliza teo amin'ny azo fijaliana afa-tsy Jesosy. Ka ianao iazakazakaiza. Iazakazakaiza ianao. Miazaka zany amin'ny Jesosy. Halleluja. Ohatra resiko ohatra fotsiny ohatra hoe za zao voageja za Jesosy ao amin'ny ohatra voageja za amin'ny fisotroana toka ohatra. Zay to ambavako fa tena voageja mihitsy amin'ny tokako ty. Tena tsy mety afaka ao. Sady miteny iny ianao notoizanao ihany le toka zany. Sady izy mivavao na pastera fa za tena tsy afaka mihitsy amin'ity toka ty sady lasa ianao mandeha any amin'ny boîte de nuit sady mandeha any amin'ny bar ianao sotroaka de pastera zany no asainao mivavaka anao hiady vatranao nefa ianao tsy te hiala. Tsy possible zany fa ianao no miady amin'ny tenanao. Amen. Pastera koa ho any an-danitra. Pastera zany tsy atory andro manala izy hivavaka anao. Ilaina le mivavaka ao ny hafa. Hivavaka anao izy. Fa tsy hoe tout le temps de hivavaka anao izy fa mivavaka ao ny tenany ihany koa. Ianao anohy ny lavinao zany de le mpanompon'Andriamanitra hivavaka anao. Ianao nefa tsy eto ambavaka afaka kelikely eto ambavaka afaka kelikely eto ambavaka. Ianao no zay le hoe rombana ny miditra amin'ny fanjakana lanitra satria tsika mandeha tsirairay samy andeha hitondra ny valinasa ianao anatren'Andriamanitra. Amen. Halleluja. Ianao tsy hivavaka zany. Atao fotoana andao hiara hivavaka tsy mazoto ianao. Andao hifadianina tsy manao ianao. Iza zany no hiady ny fananao. Iza. Zay le hakamona. Tonga am'izay le hakivina. Tonga am'izay le tsy fahazotona. Nareo koa de fa tonga am'izay le fanomezantsiny. Nareo koa de fa efa ny iteny olona foana. Nareo koa de fa zao. Nareo koa de fa zao. Satria nahoana ianao tsy te hiady ho an'ny tenanao. Fa raha te ho any an-danitra ianao de tsy maintsy miady ianao. Miady ny fananao. Amen. Halleluja. Anaovana le fiaraha-mivavaka de samy mitondra ny miara-mivavaka eo mba misy namana mifampahery miampita le ositra. Ohatra rehefa miara-mivavaka etsika de le ositra ty amina miampita any aminareo. Misy ihany koa mety misy olona koa manana ositra mihoatra miampita ty amina koa ohatra mifanampy ohatra zay le izy. Ny tsy haindray. Zay ny ilaina le fiaraha-mivavaka. Fa orian'izay fiaraha-mivavaka zay ianao koa mandeha koa ianao miady vatra ny olana ny problema ny zavatra rehetra manjoanao. Ohatra hoe zay tokany raisiko ohatra teo zay. Za ty tena tsy mety afaka amin'ny toka ty Jesosy. Inona no tokony ataoko? Miady avatra amin'ny Jesosy. Ain' Jesosy manafaka an'io. Halleluja. Fa nametrahan-tanana ary ianao. Naroana devoly ary ianao. Kanefa ianao tsy miezaka de zava-poana. Amen. Ny kristiana amin'izay zany ankehitriny miandry fotsiny pastera de izy matoritory de izy manao zay tiany atao. Non. Tsy izay mihitsy zany le izy. Tsy izay. Fa ianao no tempoly ny fanahy masina. Ianao le zanak'Andriamanitra ho any an-danitra. Tsika zao efa andro ny fanahy masina. Mirotsaka amintsika rehetra ny herin'ny fanahy masina. Dikan'izay manana hery ianao. Aza manaiky ho lembelemben'ny Satana. Kamo zany tsy mahavita androany. Tsy mahavita mivavaka androany. Tsy mivavaka anao androany de fa nanota. Tsy namaky baiboly ianao androany nanota. Amen. Tsy miandry ny alahady fotsiny ihany. Tsy miandry hoe amin'izao ora tahaka an'izao ihany vao mamaky baiboly. Ohatra miandro tahaka zao vao mamaky baiboly. Amin'izay fotoan'izay lasa fahotana. Fahotana ny tsy mamaky baiboly. Fahotana ny tsy mivavaka. Halleluja. Aza kivy amin'ny ady atrenao eo. Fa mivavaha.
mivavaha. Dia arakaraka ivavahanao iny no anomboan'i Jesosy ny nofinao. Manomboka miamaty le nofinao, miamaty. Tsy mora ny lalana ry havana. Tsy mora. Mbola lava ny lalakalehantsika. Mbola fiandoham-paoriana antsika zao. Fiandohany. Ka amin'izao ianao efa kivy. Amin'izao ianao efa moifo. Tsy ho tonga mihitsy ianao. Tsy ho tonga ianao fa hiemitra eny an-dalana. Halleluja. Mila miazakazaka. Mila miazakazaka. Hidra ny 2024 zao. Ahoana ny fahamasinanao? Ahoana ny fandehananao amin'ny fahamarinana? Miemitra ve sa mandroso? Amen. Nazana ianao anatin'izany. 17 ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesosy. Halleluja. Zay le fiadanana. Miaro atsika io fiadanana io. Inona ny teny Jesosy dia akatra any an-danitra? Fiadanana izy no avelako anareo ho an'ny mpianatra. Amen. Io fiadanana io aza avela isiakany io fiadanantsika io. Inona ny alalanao fa tsy ao le fiadanana? Manomboka anao matahotra, manomboka anao misy ayahy, manomboka anao mitsorapaketro mandeha etsy, mitady lalana etsy, manomboka anao miala le fiadanana amin'izay fotoana izay. Manomboka miala le labe ao anatiny amin'izay fotoana izay. Raha vao anao manomboka manao izay, mitadiavan'i Jesosy aingaikaingana. Manomboka tsy tafandrimandry ianao. Manomboka tsy tono ny fonao. Zay lazany eto hoe ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, mihoatra ny fahalalana rehetra. Oh, halleluja. Mihoatra ny zavatra rehetra. Hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesosy. Miaro ny fontsika io, sady miaro ny fihevitrantsika. Io fiadanan'i Jesosy. Inona ny ataon'ny Satana? Miditra izy amin'ny fontsika dia amin'ny fisainantsika. Io no ampiasainy dia ny lelantsika. Reo, zao ny ampiasainy satria fantany fa ireo no azoany hiditra tsikelikely. Amen. Fa rehefa ao anatinao le fiadanana, na io zongozona na io inona Satana, zay rehefa eo ianao mifanatry amin'ny Tompo foana, miaro anao ny Tompo, miaro anao. Mety miady ny anjely sy ny devoly satria misy fanahy roa miady foana. Hoe anay io izy fananao an'izao tandroany, zay neny ataon'ny devoly, miapanga foana. Io izy tandroany fa nanota, io izy tandroany fa zao ny fisainany, io izy tandroany fa zao nandainga izy, io izy tandroany fa tezitra tamiany izy tandroany. Dia raha venao tsy nibebaka amin'ina dia voasoratra any amin'ny fiainantsika ny anaranao. Fa raha nibebaka anao dia voafafa dia tonga ny anjely miaro anao. Dia raha tonga le devoly efa nibebaka izy, dia tsisy azon'ny devoly atao ninina. Amen. Zay le mahatsara hoe fiaina fibebahana ny fiainanao. Satria indraindray tsika tafalatra. Ka aza kivy mihitsy. Aza kivy. Aza velanjaka ao anatinao mihitsy le alahelo, le akivina. Indraindray rehefa ny Satana dia kamo ianao na hivavaka, kamo ianao na hifadiana, kamo tsy mahavita androany, rapitso indray. Zay ny ataon'ny Satana. Rapitsoko ianao vao mivavaka, rapitsoko ianao vao mifadiana. Miemitra le fifadiakana, miemitra le vavaka. Eo anao tsy mahavita, manomboka raha vao ianao tsy mivavaka zany. Tsy fantatranareo fa za dia ohatrany. Raha vao tsy tafavavaka tonga any am-piasana dia zavatra rehetra ataoko tsisy zavatra manjary. Amen. Tsy zavatra manjary no mandeha raha no tezitra ianao, no fisainanao tsy ao tena lasa miteniteny foana ianao raha vao tsy tafavavaka ianao. Satria fiainantsika le vavaka. Tsy nibebaka anao, tsy nova tonga dia lasa anao andeha ny asa. Satria iny ataon'ny Satana hoe reraka anao matory aloha. Tsy mila kivy mihitsy,
tsy mila kamokamo mihitsy miaramila an' Jesosy zany. Amen. Mila mitsangana, mila mahery. Nahoana moa naveran' Jesosy foana zany amintsika? Mba tsy ho variana atsika, mba tsy ho variana. Za mitory eto zany dia anatiny ihany koa. Dia zany anaran'i Jesosy voalohany. Vao tonga ny teny dia za no manandrify voalohany. Halleluja, satria izay nataon'ny fanahy masina, tsy maintsy anao voalohany miteny aloha ny anarana. Amen. Satria izay rehetra mivoaka eto tsy hoe za no miteny fa izy. Halleluja. Ka aza kivy ianao, aza vela mihitsy Satana hiditra azo vanao anatinao. Vao manomboka ho kivikivy ianao, alefaso ny rano fiderana. Mideranjo Jesosy, mideranjo Jesosy ianao. Halleluja. Fa manomboka hiafana ianao, amen, dia miala ilay devoliny akivina, devoliny akamona, devoly daholo reny. Ampiala le fifaliana ao anatinao. Satria ianao rehefa ao le fiadanana feno fifaliana ianao miaraka amin'i Jesosy. Sahala ny zavatra tsy hitanao na zavatra rehetrarehetra io, ohatra ny mandalo fotsiny eo anohanao ny zavatra rehetra ady atrenao sy ny sisa eo. Ohatra ny tsy hitanao. Satria arovan'i Jesosy ianao. Arovany. Vavaka hoe sy fifonana, sy fisaoran'Andriamanitra. Zay ny vahaolana. Tsisy hafa fa tsy zay. Fa raha vao ianao rehefa naty ny olana ianao manomboka miazakazaka aty à gauche à droite andreva anatinany, niala zay labe, niala zay le fiadana, niala zay fanahy masina, dia mibeba aingana iverenao fanahy masina ao anatinao. Halleluja. Zany miaramila an' Jesosy zany tsy matory andro manalina, miambina foana. Zany miaramila an' Jesosy zany miambina foana. Amen. Reo azany ampiasan'ny Satana zany de diable reo tsy matory mihitsy reo andro manalina. Tsy matory, manao mission foana. Reo vao tsy tonga manao mission de éliminer Lucifera mihitsy vonoiny. Raha vao tsy tonga izy ireo na andro iray tsy tonga eo tsy manatrika alohan'izy ireo andeha hanao mission, tsy manatrika ny reny eo hoe tsy afaka manao an'izay reo, fa tonga dia éliminer ny Satana, Lucifera. Tsika kristiana nefa tsy zay, satria Jesosy mpamindra fo dia manararoatra an'izay mpamindra fo zay, fa ianao ihany ny tratra ny rehevavy ao. Amen. Tahaka an'izay koa tsika koa miaramila an' Jesosy. Dia raha vao tsy tonga anao ndray andro tsy nivavaka, misy anjely eny amin'ny pointe eo andro tahaka an'izao izy tsy nivavaka. Misy boky ny pointe andro tamin'ity izy tsy nandika tenin'Andriamanitra, tamin'ity izy tsy nivavaka. Dia rehefa tsy tonga anao tsy mivavaka farany éliminena amin'izay. Halleluja. Fa na amin'Andriamanitra misy discipline ratsika, misy fety tsy maintsy mamey atsika. Zany no miaramila zany, mila vonona foana. Nahita miaramila reo tsika tsy vonona zany, ambasy foana reo. Reo miaramila reo anteny foana, na iza ny alehana. Tahaka an'izay koa zao ianao, mila efa vonona foana miara-pananao. Vonona foana ianao amin'ny fiadiana rehetra. Amen. Tsy hoe ianao eo ianao misy ny problème vao zay no korapaka hitadin'i Jesosy, tsy miaramila zany. Miaramila zany isanandro efa mana relation amin'ny patron na amin'ny lehibeny. Vao misy zavatra miseho tonga dia mikontakta ny lehibe, zao lehibe zao. Aya ok, ndany ianao manao mission, ndany ianao alefa ria zao no ataova. Tahaka an'izay koa izy asenao amin'i Jesosy. Halleluja.
Ianao tsy manana relation amin'ny fanahy masina. Ianao tsisy fandraisana amin'ny Jesosy. Tonga ny ady ianao vao iantsoantso azy. Tonga ny olana vao iantsoantso azy. Tsy izay mihitsy. Jesosy tsy Andriamanitra ny olana. Tsy Andriamanitra ny problème. Marina fa mba maha-olana izy mba maha-problème. Fa tsy hoe ao anatin'ny olana vao iantso ny Andriamanitra anao zay vao fantatsinao ny Andriamanitra anao, tsy izay. Fa mila fantatrinao isan'andro, fantatrinao isan'andro. Mila mifandray aminao isan'andro zany lehibenao zany. Amen. Ary mila fantatrinao hoe ny afantarinao zany rainao zany lehibenao zao, fantatrinao ty zavatra tsy tiany lehibe. Ty zavatra halan'ty lehibeko ty a. Ohatra zao miaramila reo dia efa fantatra ny lehibe. Fantatry hoe lehibeko ty tsy misotro an'ity. Lehibeko ty tsy manao tsy tiany raha vao ataony zao. Tahaka an'izay koa tsika amin'Andriamanitra. Hoe ty tsy tiany Jesosy. Raha manota tsy tiany Jesosy. Dia inona ny ataon'ilay miaramila? Mitandrina izy satria raha vao izy tsy manaja an'ilay patron na ilay lehibe dia ahoana? Tsy hisomotra grady mihitsy izy. Amen. Isika nefa te hisomotra ara-panahy, te handroso ara-panahy, te tonga lavitra ny fanompoana ny tompo. Nefa itsika tsy te hanaiky tariny fanahy masina, tsy te hanaiky discipline, tsy te ho fehezina. Amen. Alléluia. Tsy izay mihitsy. Tsy izay mihitsy. Mila zany ianao discipline ny fiainanao. Disciplineo ny fiainanao. Amen. Mitenena amin'ny Jesosy foana ianao, tsy manana relation amin'ny Jesosy zany ianao dia inona zany no zavatra hoe inona zany ho tenen'i Jesosy aminao eo? Efa ianao miaramila. Diny fahavalo farany rahalahy, na inona marina, na inona manakaja, na inona mahitsy, na inona madio, na inona mateotia, na inona tsara laza, raha misy atsara-panahy, ary raha misy dera dia hevero izany. Ataovy izay efa nianaranareo sy efa nioraisinareo ary efa renareo sy efa hitanareo tamiko ary ho aminareo ny Andriamanitra ny fiadanana. Amen. Paolo miteny eto. Paolo miteny eto ho an'ny fiangonana tao ho an'ny kristiana tao Filipiana. Tsy nanteneny ato farany rahalahy Mifalia amin'ny tompo tsy manahirana anatra nataon'ny Paoly mba tsy hanekeny Filipiana. Ya, ny Filipiana zany. Afatra ny Paoly zany eto. Satria Paoly nampianatra an'izy ireo, Paoly nanambara an'izy ireo ny fahamarinana. Dia izy Paoly ataovy izay rehefa renareo, hitanareo, nambara taminareo, nianaranareo, ireno izy nitano izy Paoly, ireno no azony mafy. Fa raisiko amin'izay mindiny fahavalo, fa na inona izy marina, eto ilay fampianarana jerenao toa marina. Misy fampianarana jerenao toa marina. Raha vao ianao amin'izay tsy manana fanahy manavaka dia tratra ny velam-pandroka ao ianao. Fa mila ianao zany mitandrina. Fa ninona izy marina, fampianarana marina, ninona izy manakaja, zany hoe mety hoe zavatra mihaja, zavatra hitanao ohatra hoe tena hoe ohatra raisiko ohatrany teo hoe fampianarana ohatra fampianarana marina dia misy haja, zany hoe misy olona manakaja ao nandresako azy na inona izy manakaja. Tena hoe malaza le mpanompon'Andriamanitra, zay zany manakaja.
malaza le mpanompon'Andriamanitra na inona mahitsy dia mahitsy ihany koa ny fampianarana. Jerenao dia toa mahitsy rehefa ampianarany, ary na inona madio ihany koa hitanao tena hoe mahafinaritra, tena hitanao hoe milamina. Na inona mateo ty hitanao ihany koa tena hitanao hoe tena misarika anao le izy zany, tonga dia ohatrany hoe misarika anao ohatra le fampianarana na le mpanompon'Andriamanitra. Na inona tsara laza dia malaza io mpanompon'Andriamanitra io, eno maneran-tany, manerana ny réseaux sociaux, mahavita fagagana maro. Dia toy izao, ary na inona ho izy raha misy hatsaram-panahy, na imendin'ny wity bio hoe raha misy hatsaram-panahy ary raha misy dera dia very izany. Haleluya. Nampitandrina Paoly teto zany ny amin'ny fiangonana Filipiana, satria nanomboka izy ireo zany nanaraka amin'ny fampianarana tsy izy, manomboka mihaino fampianarana tsy araka ny lalana nitondran'ny Paoly an'izy ireo, dia nampitandrina Paoly teto. Fa ninona ireo zavatra hitanareo ireo mitandrema. Haleluya. Fa mety ampikorosofana ny fanahinareo, ampiverin-dalana nareo, fa zay rehetra efa nampianarinareo, nampalalana nareo izy Paoly no araho, ireno izy Paoly no araho, zay nampianariko anareo, zay niainanareo, zay renareo tamin'ny voalohany nampianarinareo, ino izy no tano izy Paoly. Fa na inona zavatra hitanareo atao, satria hitantsika efa manomboka mihamaro le fampianarana amin'izao, tsy hitanao intsony hoe inona aiza ny arahanao. Dia nampitandrina tahaka an'izay tenen'ny Paoly rehetra, nampitandrina ao Paoly, misy dera ho izy, manomboka misy ny fampianarana dia hitanao tena marina, ohatra ny miditra anao dia tena hitanao misy fahamarinana, kanefa manomboka misy ny ampahataranao azy koa, misy friarianao, misy fiderantenao, dia very zany misy Paoly. Manomboka mandiny tena anao, manomboka mitandremy anao. Haleluya. Fa ampivily anao amin'izay fotoana izay. Io tsy hiteny amintsika, tsy hiteny mihitsy, fa le fanahy masina ao anatinao ampahalalanao. Amen. Haleluya. Satria maro ny fampianara sandoka amin'izao, maro ny fiangonana sandoka amin'izao, dia miazakazaka ianao manaraka izy ianao tena mandeha amin'ny fahamarinana dia anefa misy velam-pandrika ny Satana ao, tafajoboka anao, tafiditra. Rehefa avy eo amin'izay ianao manomboka manao action amin'izay le Satana, eo amin'izay manomboka tonga saina ianao, tonga saina ianao, hiverina anao fa tsy tafaverina intsony. Eo amin'izay manomboka tonga le hakiviana, manomboka miala le fiadananao anatinao. Tsy hitako an'izay le fiadanana io dia voly makan'io tsikelikely. Zay na tonga ny Paoly niteny eto, mahita izy nareo fampianarana be dia be dia mody hoe marina io, mahitsy io marina io, jerenareo dia ohatrany marina. Ay le fiadananao anatinareo efa manomboka esorin'ny Satana, satria mitondra anao amin'ilay fampianarana misy laza, misy dera, misy fiheboheboana, misy fiheboheboana mampanjakazaka ny tinofo ty. Mitandrema izy Paoly. Fa ampiala le fiadananao anatinao zany, ampiala le fifaliana ao anatinao zany, ampiala le fitiavan'Andriamanitra ao anatinao. Amen. Haleluya. Mila mitandrina amin'izay rehetra jeren'io masontsika io, amin'izay rehetra renesiny io sofintsika fampianarana renesitsika io. Io masontsika io malaky mandray, io sofintsika io malaky mandray, io fieritreretantsika tonga dia mikapitire amin'ny kiranonanao, any amin'ny fisainanao dia grave reny amin'ny fisainanao ao, dia manomboka manala le fiadanan'i Jesosy ao anatinao. Haleluya. Satria fampianarana tsy izy fa sandoka. Amen. Manomboka amin'izay miala le fifalianao. Tsarovy tsara fa rehefa anao mandeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana io,
mandeha araka sitrapon'Andriamanitra makatony ny teniny io, misy fifaliana foana ao anatinao. Misy fifaliana foana ianao. Na dia mandao anao ny olona, na dia tsy miraharaha anao ny olona, tsapanao hoe misy fifaliana foana ianao satria izy any ao anatinao Jesosy. Amen. Ohatrany tsy rarahinao intsony zavatra ety ambony tany, tsy zavatra tsisy vakianao loha. Zay midika fa ao anatinao Jesosy. Na mihinana anao tsy mihinana dia faly foana. Fa ahoana amin'izay mampiala ilay fifaliana ataon'ny Satana? Manomboka entiny amin'ny fampianarana hafa ianao. Manomboka miditra tsikelikely izy. Manomboka miala ilay fifaliana ao anatinao. Miala ilay fanahy masina, miala ilay fiadanana. Reny ilay vokatry ny fanahy masina, miala ilay fifaliana, miala ilay fitiavana, miala ilay fahamarinana, miala ilay fahalemem-panahy, miala ilay fahamoram-panahy. Manomboka miditra ny fahatezerana, manomboka miditra ny fanahy fitohinana, manomboka miditra ny fisainana ratsy. Amen. Tampotampoka tsapanao to maina zany. Mahatsapa fotsiny anao maina. Mahatsapa anao ohatrany tena tsy ao zany na mivavaka. Inona na tonga riny? Dia zavatra nijerenao, zavatra ninoinao. Haleluia, mampiala ny fiadanana ao anatinao, mahatonga anao kivy, mahatonga anao ketraka, mahatonga anao kamo. Manomboka kamo mivavaka ianao. Manomboka tsy mazoto ianao na mivavaka. Na ny hamaky tenin'Andriamanitra. Zay ilay hoe avotoment ataon'ny Satana amintsika. Amin'ireny zavatra rahantsika tsy araka ny lalana mahitsy. Manomboka mitondra anao mampizahozaho anao. Zay ilay hoe misy dera, misy laza. Ilay fampianarana misy fihariana. Dia jerenao izy enoinao dia marina. Enoinao izy dia tena marina dia mitovy amin'ny fampianarana miteny ihany kosa ny fahamarisona masinina. Kanefa tsy feny. Surtout hoe tsy ohatrany hoe tsy mitondra anao, mitory ihany izy ny fibebahana fa tsy tena préciseny ilay fibebahana, tsy tena teneninao ilay fibebahana fa safosafoiny. Halleluia. Reny tompo dia mampiala ny fifaliana ao anatsika, mampiala ny fiadanan'i Jesosy ao anatsika. Amen. Zany miaramila zany mijoratra amin'ny farany amin'izay rehetra efa niantsoan'i Jesosy ianao sy nandrahan'i Jesosy ianao sy izay rehetra farenao, zay efa nampahafantarin'i Jesosy ianao. Tano zany, tano hatramin'ny farany na hoalan'olona ianao, na tsisy mpijentsony ianao, na avelan'olona irery ary ianao. Amen. Satria rehefa ianao manomboka zany hoe alleluia, mandeha amin'ny fahamarisona masinina, manomboka mandaonao ny olona, manomboka ataon'olona lasa daladala ianao, tsisy mpijentsony ianao, dia aza manahy amin'izany. Amen. Aza manahy raha aza matahotra amin'izany. Halleluia. Idiranao amin'ny famasinana anatiny, ivelany, famasinana fanahy io. Iditra amin'ny famasinana fanahy io ianao. Marobe ny zavatra mitsakitsana eo aminao. Marobe ny zavatra afoinao. Amen. Manomboka afoy ianao na ny relation amin'ny namanao mila hisarahanao. Relation miankonana isanandro tsy isotsona. Sa minitra iresaka amin'ny ankonana, sa minitra iresaka amin'ny ankonana, na ireny mampiala ny fanahy masina. Satria ho any an-danitra anao tsy hiaraka amin'izaniza na ny zanakao, na ny ray tampo aminao, na ny ray aman-dreninao. Halleluia. Tsy hoe midika hoe tsy resaka amin'ny ray aman-dreninao anao miresaka, fa sy ho limity. Tsy midika tsy resaka amin'ny zanakao anao, fa sy ho limity. Satria indraindray ilay teny ataon'izy ireo, satria ireny mbola tsy nandrain'i Jesosy, dia mahatonga antsika mampiala ilay fanahy masina ao anatsika, ny fiadanana ao anatsika, satria indraindray izy ireo miteny zavatra tsy araka sitrapon'Andriamanitra. Amen. Halleluia.
Ka inona zany mahatonga le akevina sy akamona, mahatonga fahatezerana, mahatonga fanafitohina, mahatonga noho inona noho ny zavatra rainao. Rahitra famasinana tanteraka zany ianao mila mitandrina amin'ny jerentsika, amin'ny enoitsika, amin'ny zavatra tenentsika. Tandremana daholo reo. De raha vao nisy zavatra tafiditra tonga de angatana ny rano Jesosy manadio atsika. Zany miaramila zany miambina foana. Tahaka an'izany kosa sena. Amin'izay fotoana ianao feno fifaliana foana. Fa ny piezin'ny diable amin'izao le fandroka ataon'ny Satana. Miditra tsikelikely izy amin'ireny fampianarana reny. De manomboka amin'izay ianao zany variana. Manomboka amin'izay fampianarana ianao de manomboka miavarina. De manomboka miala amin'izay fanahy masina, miala le fiadana, miala tsikelikely io tsy arakanao. Tsy arakanao hoe miala tsikelikely. Efa izy tsy aotsony vao ianao matsapa hoe maina zany. Aiza le fanahy masina. Matsapa ianao tonga de tsapanao hoe tsy mahavita tsony ianao mivavaka, tsy mahavita tsony mamaky ten'Andriamanitra. Mikakamy ianao. Iverena aingana amin'i Jesosy rehefa ohatra zany. Mibeba aingana manantona an'i Jesosy. Halleluja. Aza matimaty ny zavatra maderadera. Tsika tsy amin'ireny tsony. Io na amin'ny zavatra hitantsika maso, io na amin'ny fampianarana, io na amin'ny zavatra hoe hitantsika reo raha vidintsika reo, io na amin'ny zavatra fitafy, io na amin'ny zavatra trano. Rehetra raha vao misy dera, misy laza. Ohatra fotsiny hoe ty lamaody vaovao lasa ianao miazakazaka mividy an'iny. Tiako décoration vaovao de lasa koa anao miazakazaka. Zay le zavatra hoe malaza. Zay le zavatra hoe maderadera. Misy hatsarana. Mateo ty. Zany mihitsy zao vaninandrotsika. Zao vaninandro farany zao miady amin'izay tsika zao. Le zavatra ny tany, le zavatra Mateo ty. Mafatifaty reny de miazakazaka daholo ny olona. Tsika tsy amin'ireny tsony. Amen. Tsy amin'ireny tsony tsika. Fa reny mampiala ny fiadanana sy ny fifaliana ao anatsika. Tsy fifaliana amin'izao tontolo izao tsony ao anatsika. Fifaliana izao tontolo izao miazakazaka amin'ireny. Fa ny fifaliantsika de Jesosy. Amen. Halleluja. Zay zany tiany fanahy masina ambany. De jerentsika amin'izay ny asan'ny apôstôly toko 440. Asan'ny apôstôly toko 440 andiny 520. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho ny namatonalina dia nivavaka sy nihira fiderana n'Andriamanitra Paoly sy Silasy. Ary nihaino azy ny mpifatotra. Ary ny sororo-tany mafy dia mafy avy tampoka. Ka niozongozona ny fanorenan'ny tranomaizina. Dia nivoa niaraka tamin'izay ny varavarana rehetra. Ary ny vavy koa ny fatoran'izy rehetra. Halleluja. Dia nahatsiaro ny mpiandry tranomaizina ka nahita ny varavara tranomaizina nivoa. Dia nanatsoaka ny sabany izy ka saika hamono tena. Satria nataony fa efa nandositra ny mpifatotra. Fa Paoly niantso tamin'ny feo mahery ka nanao hoe aza mamono tena fa ato ihany izay rehetra. Ary izy niantso jiro dia nikaretsaka niditra sady torakovitra dia niankoka teo anatrehan'ny Paoly sy Silasy. Ary rehefa nentiny nivoaka izy roa lahy dia hoy izy tompoko, inona no mety ataoko mba ho vonjena aho? Dia hoy izy roa lahy, minoan Jesosy tompo dia ho vonjena ianao sy ny ankonanao. Ary izy roa lahy nitory ny teny tompo taminy sy tamin'izay rehetra tao an-tranony. Ary nandray azy roa lahy izy tamin'izany ora amin'ny alina izany.
ka nanasany diakapoka ary natao batisa tamin'izay izy mba amin'izay rehetra, mba amin'izay azy rehetra. Ary rehefa nentiny niakatra ao an-trano izy roa lahy, dia norosoany hanina teo anoloany, dia nifaly indrindra izy mba amin'izay rehetra tao an-tranony satria efa nino an'Andriamanitra. Amen. Ina zavatra nitranga teto tamin'ny Paoly sy Silasy, nidery an'Andriamanitra izy tao an-trano maizina. Io le hoteniko atsika hoe fifaliana ao anatsika. Amen. Ka na dia tany an-trano maizina ary i Paoly sy Silasy, dia tsy mba kivy zany, tsy mba ketraka zany, tsy namoy fo zany, fa inona nataon'izy ireo? Vomay nidera. Halleluja. Vomaika nidera an'Andriamanitra izy ireo. Tsy mahatazona atsika zany reo rehetrarehetra reo, voatazony Satana. Satana afaka manao izay tiany atao amin'ity vatantsika ty. Zay tsara ho foana. Zay nahazo ny Joba ny vatany feno bay. Azo ny tiany atao ty vatantsika ty. Na ho kapoana na inona ny ataona, fa ny fanahintsika tsy azo ny ampororona. Azo ny fatorany tongotra amatana atsika, fa ny fanahintsika tsy azo ny atao ninina. Halleluja. Ary io molotra atsika tsy voatazona. Teny foana atsika na dia hisakana toy inona izy. Halleluja. Dia zay nahatonga ny Paoly sy Silasy na dia voafatra ny tongotra aman-tanan'izy ireo tao an-trano maizina, ny hira nataon'izy ireo nanome voninahitra an'Andriamanitra, ny dera an'Andriamanitra, ny faly. Fa ina ny zavatra nisy? Tonga nisy horontany tampoka nanokatra ny trano maizina izay nisy an'izy ireo. Ka ny olona ny miaramila teo zany, rehefa nahita ny zavatra niseho dia resy lahatra. Resy lahatra nandray an'i Jesosy izy sy ny ankonany. Amen. Halleluja. Ny fahagagana zay teo amin'izy ireo, dia izareo zay ao anatin'ny trano maizina ny hira na ny mpiandry trano maizina gaga hoe olona reto natao fatora nefa mbola midera an'Andriamanitra foana, mbola mihira an'Andriamanitra foana. Tonga ny horohorontany dia natahotra izy ireo saika mamono tena, fa Paoly ndreny aza mamono tena. Dia ahoana? Voakasika ihany koa izy ireo nanolo tena ho an'i Jesosy. Nanolo tena ho an'i Jesosy. Amen. Karaha ianao olona kivikivy, mora hitsokan-daharana ianao. Fa mila zany ianao mahery, ilahy mahery, vehivavy mahery tahaka ny Paoly sy Silasy tany an-trano maizina, ny hira ny dera an'Andriamanitra. Halleluja. Mbola jerentsika ihany koa Mesaka sy Drakabednego koa tany anaty lafora, tsy natahotra izy ireo, fa nanaiky hatramin'ny fahafatesana. Nanaiky izy ireo tao an-trano maizina, natao anaty lafora zafady. Nanaiky izy ireo natao anaty lafora. Tsy mba natahotahotra zany, tsy mba niemotremotra zany, tsy mba kivikivy zany, fa raha avy ianao kivikivy, mora ianao hiverin-dalana ho atsy azaka. Amen. Fa nanaiky izy ireo, nahery zany hoe le fanahy masina ao anatin'izy ireo, tena nirehitra ny fanahy masina natao ao anatin'izy ireo. Nanana fiadanana izy ireo anatin'izy ireo, fa nahiditra anatin'io lafora io zay telo mirahalahy, dia fantatrinay ny Andriamanitra anay fa hiaraka aminay tsy handao anay. Zany ny olona tsy kivy, zany ny olona manana fanantenana n'Andriamanitra. Amen. Tsy mila kivikivy tsika miaramila an'i Jesosy. Tsy mila tahitahitra ny zavatra rehetra hitantsika ireo. Non. Amen. Misy zavatra kely mipitika dia efa tahitra ianao, misy bomba mipoaka dia efa tahitra ianao, misy zavatra mipoaka dia efa, misy zavatra miseho dia matahotra ianao. Mbola tsy miaramila an'i Jesosy ianao. Halleluja. Dia hoe ianao manomboka kivy, mamoy fo, ketraka, misy olona mandao anao anankiray dia efa misy olona problème kely dia efa
atreo ny olana izay misy aminao eo, atreo na dia mafy io na dia mora io, atreo ary mifalia amin'izany ianao, arao vavaka, arao fifadikana, fifonana, fisaoran'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Amin'izay fotoan'izay iseho ny voninahitran'Andriamanitra. Paoly sy Silasy nijerentsika teo tany an-tranomaisina izy ireo nideran'Andriamanitra, tsy mba kivy zany. Zany ny olona miazakazaka andrombaka ny lanitra, zany ny olona miazakazaka andrombaka ny lanitra. Tirentsika ihany koa ny tantaran'ny Tompo, fa rehefa n'izay natoetra voalohany izay nolazaiko teo, fa mbola tsy nivadika amin'Andriamanitra izy, mbola nisaotra an'Andriamanitra foana. Ny faharoa izy tamin'ny tena ny feno baibay, fa mbola nisaotra an'Andriamanitra foana izy, nivady nefa naneso azy. Zay toko hoe ny olona manodidina afaka mandao atsika, ny olombelona fa Andriamanitra tsy mba mandao, tsy mandao Andriamanitra. Halleluja. Nahoana atsika tsy hifaly amin'izany ry havana? Mifalia mandrakariva ianao amin'ny Tompo, na mora na sarotra, na inona ny ady atrenao. Soyez dans la joie, dans la joie, dans la joie. Amen. Misy herina io fifaliana io a. Olona tsy manam-pifaliana jereo fotsiny, olona reny malahelo lava reny, fa ny fiainany tsisy zavatra manjary. Malahelo lava foana ianao, sorena lava foana ianao, kivikivy foana ianao, dia ahoana ny fiainanao n'izany fotoana izany? Ahoana ny fiainanao? Fa inona ny zavatra niseho rehefa nivoaka tao anaty lafaoro izy telo mirahalahy? Iseho ny voninahitran'Andriamanitra. Tahaka an'izay koa Daniela. Daniela ne, reo manodidina azy ireo namany, mpiara-miasa taminy manodidina azy, fa reo mpiara-miasa taminy reo dia tsy tiany Daniela. Hoe ataontsika ahoana ny anaovana ny Daniela? Tetokady izy ireo amonoana ny Daniela, atonga ny Daniela satria nialina izao, satria Daniela tiany mpanjaka satria nanana fahendrena. Avahan'ny Tompo andiantsika, avahan'i Jesosy. Halleluja. Reo manodidina ny Daniela dia fantatry ny Daniela tsara izy ireo fa niampanga ny Daniela, ary fantatry ny Daniela fa nanao sonia izy ireo, nanao sonia mpanjaka ny ame zay rehetra mandohalika amin'ny Andriamanitra, zay rehetra tsy mandohalika amin'ny mpanjaka mandritra ny 30 andro izy ka mandohalika amin'ny Andriamanitra hafa, dia atsipy any andavaka ny liona. Zay no lalàna napetrak'izy ireo mba haninona, mba hanenjehana ny Daniela. Fa Daniela tsy nandeha nitatatata tamin'ireo olona reo, na Daniela kiviketraka, fa inona nataony Daniela? Vao maika izy nivavaka. Amen. Zay zany tadiavin'ny Tompo amintsika. Nivavaka vao maika, nataony natombony 3 andro par jour nitohizana. Amen. Fa tezitra ilay mpanjaka dia natsipy tany andavaky ny leona. Nony aminy nony amin'ireto namany izay niampanga ny Daniela. Nefa Daniela amin'io tsy nanana eritreritry n'inona, fa izareo ihany nanana. Zay ilay hoe manodidina antsika feno olona mankahala antsika tsy fantatsika. Misy mety ny fantatsika, misy ny tsy fantatsika. Halleluja. Ny ilay tsy kombakomba izy ireo amono ny Daniela, nefa olona mpiara-miasa aminy. Fa Daniela dia tsy taitra sady tsy kivy, tsy zavatra hoe
na taitra azy fa nanaiky izy na tsy tany andavaka eny leona. Tsy mila kivy mihitsy zany tsika miaramila ny tompo, tsy mila ketraka mihitsy zany tsika, mila mijoro foana, mila mijoro foana. Halleluja. Fa raha ianao kivikivy anao ahoana? Anao ahoana ianao raha vao kivikivy? Ny fiainana iamafy, tsy mila kivy zany izasy ianao. Daniela notohizany ny vavaka, tohizany ilay vavaka. Avy eo izy mpanjaka nampiantso azy dia natsipy tany andavaka ny liona izy. Fa nahoana? Mbola niaro Andriamanitra tany amin'ny vavany, naneho ny voninahitry n'Andriamanitra. Aza vela isiaka zany ny fifaliana ao anatinao. Atreo zay ady atrenao. Niatrika Daniela niady zay natreny, niatrika Joba zay niady natreny, niatrika Misakasy zay trakapiteny akao, niatrika daholo fahoriana ny olona rehetra, problema ny olona rehetra. Fa ianao aza kivy, ianao aza miverin-dalana, miazakazaha foana ianao mba ho tafiditra ny an-danitra. Amen. Mifalia Mandrakariva, mifalia. Sy zany le fifaliana tenen'i Jesosy, asay ny falitsika zany. Hoe mila mifaly foana tsika. Ninina ny ady atrenao eo. Manoloana ny namany Daniela reo, tsy mba niady amin'ireo namandreo Daniela. Fa nanaiky, natsipy tany andavaka. Amen. Raha ianao tsy manana fiadanana, tsy manana Jesosy, tsy manana fifaliana taon'izany, tsy vitanao zany. Amen. Tsy vitanao. Amen. Tsy vitanao zany. Fa mila ianao zany feno fifaliana foana, arahana vavaka, fifonana, fisaorana. Izany ten'Andriamanitra anjara antsika aneo. Misy Jesosy amintsika mifalia Mandrakariva. Mifalia amin'ny Jesosy. Ninina ny ady atrenao, ninina problema atrenao, atreo izany fa vitanao zany, atreo aza kivy, aza ketraka. Miazakazaha dia mbola misy taona. Satria izao ny dokotera ny horloge dia mihodina. Ka ianao na varim-bariana, ianao kamokamo, ianao tsy mazotozoto, tsy miaramila an'i Jesosy ianao. Halleluja. Zany miaramila zany vonona isan'andro atsakany isan-dava. Vavaka tsika. Isaotra ny tompo amin'izay teny rehetra nomeny teo. Mba tena atsika zany ana fifaliana foana ao amin'ny tompo. Ana fifaliana foana atsika ao amin'ny tompo. Amen. Ahery foana atsika tsy ho kivy, angatao amin'ny Jesosy an'izay. Angatao amin'ny tompo ary fonao. Ifonao ny fihetsika rehetra nataonao tsy araka ny sitrapony. Halleluja. Halleluja.
Tsara indrindra ny an-danitra Jesosy misotranao ny amin'ny teninao izay nampitondranao tamin'ity andro androany ty Tombarano. Mba misy antonina itena, tsakotsakoana itena Jesosy amin'ity alina ity. Jesosy meo fifaliana foana izay Tata, meo faharetana izay Jesosy marana. Aharitra Jesosy rehefa mandalo olana, aharitra Jesosy rehefa tonga ny problème. Jesosy malalo. Milanao zay Jesosy, milanao zay Jesosy anome fifaliana anay. Meo fifaliana zay Tompo malalo, meo fifaliana zay Tompo malalo. Meo anay le fiadanam-po Jesosy, esoro aminay Jesosy, esoro aminay Jesosy. Ny akamoana, ny akivina, ny aketraketraka amin'izao fiainan'izao, esoro aminay Jesosy. Voaka zay hifaly Mandrakariva manana anao, hifaly Mandrakariva miaraka aminao Jesosy malalo. Aza mamelana irery, aza mamelana irery, aza mamelana irery anao Dada malalo. Jesosy, Jesosy malalo. Aiza ny fifonanay Jesosy. Amelahy kay mamondrafo aminay Jesosy malalo. Mamondrafo aminay Jesosy, raha izay tsy mana fifaliana, ny ala amin'ny fifaliana ao izay Tompo. Fony izay Dada, fony izay Jesosy. Fony izay Tompo malalo. Manomboka izay izay andeha araka ny fifalianao, manomboka izay izay andeha araka ny sitraponao Jesosy. O miaramilanao fony izay Jesosy manomboka izao. O miaramilanao fony izay Jesosy. Esoro ao anatinay ny akamoana, esoro ao anatinay ny akivina, esoro ao anatinay Jesosy. Faoka Tompo ny fahazavanao, ny fitiavanao, ny fifalianao no anjaka ao anatinay Jesosy malalo. Anjaka ao anatinay izany Jesosy malalo. Foandrehetra tsy avy anao. Foany Jesosy ny toetra ratsy rehetra. Foany Jesosy ny toetra ratsy rehetra. Jesosy ny toetra ratsy rehetra. Esoro ao anatinay Jesosy. Ny akivina, ny aketrana, ny tsy fahazotoana mandika ny teninao, ny akamoana Jesosy mifony izay. Fony izay Tompo malalo. Mamondrafo amin'ny zanakao rehetra Jesosy. Mamondrafo Jesosy. Mamondrafo Jesosy. Jesosy malalo. Aoka ihany koa Jesosy ao ny rano ao anadio anay. Anadio anay manoka amin'ny lohanay hatramin'ny tenanay manontolo Jesosy io. Jesosy diovy izay. Diovy izay Jesosy. Diovy izay Jesosy. Diovy amin'ny rano ao Jesosy. Ny rano ao anadio a Jesosy. Ny rano ao anadio anay Jesosy. Ho afaka izay amin'ny akivina, ho afaka izay amin'ny lolom-po ny fahatezerana, ho afaka izay Jesosy amin'ny toetra ratsy rehetra. Aoka ianao fanahy masina hanome anay hery, aoka ianao fanahy masina hidineto hanome anay hery indray Jesosy hery aminao. Mba hahafahanay Jesosy eo androso amin'ny asanao, mba tsy ho kivy na ho ketraka izay Jesosy amin'ny fanarahana anao, fa androso hatrany.
Soja Jesus. Soja Tompo. Hallelujah. Amen, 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 amen. Amen. Angataka ny fanahy masina atsika. Angataka ny fanahy masina atsika ny avy ny fanahy masina ny dileo ny fanahy masina. Angatatsika dia hitsoka atsika izy a. Dia avy atsika manolo tena. Dia avy atsika miditra amin'ny combat spirituel. Hallelujah. Gataka ny rano zay Jesosy. Ny rano Jesosy anadio anasa ny rano Jesosy. Anasa ny rano Jesosy. Anadio Jesosy ny rano. Anadio izay tonga eto ny rano. Zao amin'ny rano Jesosy. Zao amin'ny rano Jesosy. Hallelujah. Nasanay, anadionay. Ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra Jesosy. Hallelujah. Hallelujah. Rano Jesosy anadionay. Rano Jesosy anadionay. Anadio ny tenanay. Anadio ny fonay. Hiala ny fahatezerana. Hiala ny ankivina. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Hallelujah. Gataka ny fanahy masina atsika. Lataka. Fanahy masinao midina. Fanahy masinao midina. Fanahy masinao manateny izao fotoana izao. Fanahy masinao manateny izao fotoana izao. Fanahy masinao manateny izao fotoana izao. Afo ny fanahy masina idiny eto. Angatao ny afo ny fanahy masina. Angatao ny afo ny fanahy masina satria amin'izao ora sy fotoana izao no tsika no mila mitsangana mandroaka ny asan'ny demosina sy ny fongany rehetra. Hallelujah. Fanahy masinao midina. Fanahy masinao midina ny afonao ameno ny vatako manomboka any amin'ny fisainako katrany amin'ny faladiko. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina amin'ny lohako eo. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina. Mameno ny afo ny fanahy masina. Mameno ny afo ny fanahy masina amin'ny lohako, amin'ny vatako manontolo. Fanahy masina. Fanahy masina. Fanahy masina. Midina ameno anay. Ameno ny fonay. Ameno ny fonay. Bashikara bakara bashikara bakara. Hekara bashikara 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 bashikara. Beno ny afonao zay fanahy masina. Beno ny afonao zay fanahy masina. Beno ny afonao zay fanahy masina idiny eto. Angatao ny afo ny fanahy masina fa eto izy a. Angatao ameno mitoerana misy anao. Afo ny fanahy masina idiny eto. Afo ny fanahy masina midiny eto. Afo ny fanahy masina idiny eto. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina midina. Afo ny fanahy masina midina. Afo ny fanahy masina. Era bosikara bakara bosikara bakari kurge bakara kosikara. Kira basikara basikara baba. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina. Rempli mo. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina milona. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina mukami lokatra ny faladiko. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina. Rabashika rabaskira bashika rababa. Abakori abashika rababa. Afo ny fanahy masina idinito. Afo ny fanahy masina midinito. Afo ny fanahy masika rabashika bakatokota bakatokashika bakata. Yeka rabashika rababa. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina. Afo ny fanahy masina.
Sezi mifatua no gatoni afun fanai masna fa yetu ni afun no fanai masna idina mtuira na itira ya ni afno fanai masno ni afno fanai masno ni afno fanai masno afno fanai masno tina minone Venuse fanai masno Venuse fanai masno Venuse fanai masno Venuse fanai masno niafno minore afun fanai masno afun fanai masna tida niafno baba shekara baba ye karaba shekara baba ye raba shekara baba ye karaba baba afun fanai masna afun fanai masna afle manduru afun fanai masna afun fanai masna mirone amen birare afno fanai mas nit afno fanai mas nit afno fanai mas na mirona it Venuia não se fanai masno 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 Venui se fanai masno Venui se fanai masno Venui se fanai masno Oh diabos e rabashe garababa afun fanai masno am solteiro so afun fanai masno am solteiro so am zo atmosfera so afun fanai mas nit afun fanai mas nit afun fanai mas nit afun fanai mas na nit afun fanai mas na nit afun fanai mas afun fanai masna afun fanai masna afun fanai masna afun fanai masna idnet afun fanai masna idnet afun fanai masna Giaba bakatu go dia bakatu go sigara pas afun fanai masna afun fanai masna afun fanai masna tia mamiru anai tia tarkanai tia fanai masna mitida judilo mitida milako tia fanai masna tia fanai masna tia fanai Ketika pokoknya bakal dia bakal dia faras tina fanai masno tina niafuno solteran so mitiran rano solteran so mitiran rano nirano itnitu nirano tungafam na yetu nirano itnet tungaf nirano tungafetu nirano tungafetu so ni dilino mustan duanai ni dilino fanai masno dilil fanai masno Tia mironai ni dilino fanai masno dilil fanai masno
Dilidin fane mas na minonai. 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 Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Arms of thorns, tika bandu son Jesus. Our nuts tika. Bandu Jesus. Andian ultina tika tutu tika antena tika on Jesus antri tika Jesus yara kam tika am kombari ta to tika yitu. Hallelujah. Jesus avi manate. Jesus avi manate. Manates of tonso. Manates of tonso. Yanom piata na Jesus. Yanom mayer na Jesus. Yanom pandisia na Jesus. Et non les lions des tribus de Shida, et non les lions des tribus de Shida. Havifa na maso, midina yarona, tina yarona Jesus. Oh c'est Jesus. Tina ni afuno fune mas. Amen onai. Amen onai. Amen onai. Amen onai. Beaucoup d'attaques là. On va envoyer des esprits de sorcellerie, esprits de franc-maçonnerie, illuminati occultisme. Amen. Et le tour est comme un fan masse. C'est déjà pensé au sacrifice de Tori Zero. Le tour est comme un fan masse. Le tour est comme un fan masse. Hallelujah. Jesus malalo. Gata kan nyafno mino na Jesus. Nyafno mino na Jesus malalo. Nyasa matra trita ton zero Jesus. Nekatation ton zero Jesus. Jesus malalo nyafno manturon san. Nyafno mandravan san. Nyafno fanay masno. Afno Jesus. Mandravan fanay nispi de franc-maçonnerie occultisme. Ravao nyafno Jesus. Duro mi afno Jesus nyasa mati ni zero. Nininan grad mi zero Jesus. You know Jesus. Tura nem nyafno Jesus. Tura nem nyafno Jesus. Tura nem nyafno fane. Ya Allah, Jesus. Afno fanay masno manduru mandravan tafkarita ton zero nyavutu marita ton zero so asif ton Jesus nyafno mandur tafkarita ton zero Jesus mandur Jesus tafkarita ton zero Jesus amzovava katono Jesus nyafno mandur Jesus nifanay franc-maçonnerie occultisme tous les esprits papa tous les esprits tous les enfants des diables qu'ils ont envoyés, papa. On va envoyer les faits. Tout ce qu'ils ont envoyé, les foutements, papa. C'est l'année, s'envoie les faits au nom de Jésus. Les faits dévorants. S'envoie les faits. Dans l'air amassis, rouge, magie, blanc, magie, noir, les faits de Bila, les faits de détruire, j'envoie les faits partout, papa, où soit dans cet quartier, j'envoie les faits, les faits de Saint-Esprit, les brûler, les détruire, les faits,
Nyafno fanay masno. Nyafno fanay masno. Nyafno fanay masno. Manturnia samatnizro. Manturnia samatnizro. Nyafno fanay masno. Turo nyafno. Turo nyafno. Turo nyafno. Turo nyafno Jesus. Nyafno mantur. Ni mazius. Maziblan. Mazinoal. Sereta besenizro Jesus. Sereta besenizro. Turo nyafno. Nyafun fanay masno. Nyafun fanay masno mantur. Afun fanay masno mantur. Afun fanay masno madam. Afun fanay masno mantur. Manturnia samatnizro. Rava. Nyafun fanay masno. Rava. Nyafun fanay masno. Afun fanay masno mantur. Afun fanay masno mantur. Afun fanay masno mantrava. Hallelujah. Oh, au nom de Jésus. Tafkareja tona rom zo fava kazo. Tafkareja tona rom zo fava kazo. Nyafno fanay masna mandur. Nyafno fanay masna mandur. Naizan toera na miseni zero. Nina de ton zero de son zo sifto zo. Turo miafno. Ils ont attaqué mes pensées au nom de Jésus. Alléluia. Tous les esprits des sorcelleries, j'envoie les faits dévorants, brûlez par ton feu, papa, tous les sorcelleries, Yansan femme savinarita, amzo katezo, amzo tueranzo, anyam tueranamisia, anyam fena kavictuso, turo miafno, tafkarita ton jirote soso, turo miafno, afun fanemas namando, tulera zie mystica, ni mas ni zrom, direne zoso, turo miafno, afno mandur, niftara de besenjro, camera de besenjro, turo miafno soso, afno mandur, ni calibas marmitan budai, turo miafno soso, afno mandur, afun fanemas namando, afun fanemas namando, mandur en roman trava nessa matna rorita, ravam naranjos, tudo como afun fanemasa, seja besenjro, voatira de besenjro, toda na minha afun fanemasa, lima shire de besenjro, toda na minha afun fanemasa, hallelujah, minha avião besenjro, toda na minha afun fanemasa, afun fanemasa na Jesus so nyafno mandur, ni rano mandur, nyasa matrizro, rava mnenaran Jesus, tapa kan susu news na reta, sereta matura njro ni shen na reta matura njro ne, rava, tapa kam mnenaran Jesus, tapa kam mnenaran tos, tora namran Jesus, sereta matura njro toncha matana nai, rano mandur Jésus. Je vois les serpents. On va les chasser, les esprits des serpents. Il faut une Bible là, on va envoyer les faits dévorants. Alléluia, Jesus. Nyafno Jesus. Antoine Santura na Jesus malalo. Il faut une Bible là, valeta. Tura na nyafno. Afun fane masna mandur. Mandurun fane serpaneta. Fane Bible là, valeta. Tura na nyafun fane masna. Afun fane masna mandur. Mandurun fane Bible là. Mandurun fane serpan. Mandurun fane dragna. Tura na minha afun fane masna mandur, ni rano zoso mandur fane bibla verita, ni fane dragna rita, tora ranjos, ai je vois la main, il y a la main de Jésus, les mains papa qui sont utilisés quelque chose papa, qui méritent quelque chose, j'envoie les faits maintenant, j'envoie les faits dans sa main, j'envoie les faits maintenant, Nyafun fane masna mandur, ni tana reta, zerebe seno mi tana noyo, tora na nyafun fane masna, afun fane masna mandur, man tora no naran, Jesus,
rava nesondoreta, rava nesondoreta, nafkareta tonoromne. Sereta ulama piate sainado, anafka se anus nane, leva rafanam narantus, rafanam narantus, reyeta broken finance creator, amnana Jesus, turo kom nyafun fane masana, turo kom nyafun fane masana, turo kom nyafun fane masana, rava kom nanaran, Jesus ki do fena fena, nyasa mat noreta, nyamatura non tanak, oh merci Saint-Esprit, nyamatura non tanak reta, rava kom nanaran, Jesus senda, tabakan sendam narantus, tabakan sendam narantus, ravam nanaran Jesus, ravam nanaran Jesus. Au nom de Jésus, sans effet ton plan, sans effet ton plan, tous les esprits des sorcelleries qui bloquent mon finance, qui bloquent mon travail, sans voir les faits, tout ce que vous avez fait dans mon travail, sans voir les faits, sans voir les faits, tous les sorcelleries qui m'attaquent la nuit, qui m'attaquent les jours, dans mes pensées, dans mes yeux, dans ma langue, dans mes oreilles, sans voir les faits devant, sans voir les faits devant, les faits vous brûlent, les faits vous détruisent, les faits au nom de Jésus. Et Jésus. Alléluia. Alléluia. Ntoka katika mfanalita venena tandran. Ifanalita venena tandran ratika mnena aran Jesus. Avatika mnena aran Jesus nya samati nizro. Ni sina besa nizro. Restaurant besa nizro. Alléluia. Avatika mnena aran Jesus. Ni makiase besa nizro. Ni bukla dorai besa nizro. Seleta besa nizro talon. Toka katika mnena afun fane masna. Afun fane masna mandur. Ravan fane Jezabel. Ravan fane sirendezo. Ravan fane rente la kota. Turanam ranti sos. Turanam ranti sos kitu fena seleta. Seleta besa nizro naran Jesus. Ni ulareta besa nizro. Anafkanai. Andavonai. Ravam naran Jesus. Ravam naran Jesus kitu fena seleta. Alléluia. Turanam ranti sos. Ni sinareta besa nizro. Restaurant besa nizro. Seleta besa nizro. Anemon de ténèbres. Anemon des eaux. Sans voir les faits. Sans voir les faits. Sans voir les faits. Les brûler. Les détruisez. Dieu est désarmé. Dieu est au puissant. Il est au puissant. Il est au-dessus de tout. Brûlez, papa. Tous les sèvres. Tous les sèvres. Au nom de Jésus. Brûlez. Brûlez, papa. Brûlez, badové. Les faits. Les faits. Les brûlez les restaurants. Brûlez, papa, les romancés. Brûlez, nom de Jésus. Brûlez, nom de Jésus. Brûlez les racines. Brûlez, papa. Brûlez par ton feu, papa. Dans l'air ici, dans les mondes des eaux, dans les écoles qui sont regardées nos vies, les écrans, papa, qui regardent nos vies, papa, les caméras, les télévisions, sans voir les faits, tous les esprits de séduction qui viennent me séduire, sans voir les faits, les faits de brûle, les faits de détruire, les faits, il va voir les faits de Saint-Esprit, il va voir les faits de Saint-Esprit, paralysé par ton feu, papa, paralysé par ton feu, les gens qui sont envoyés, les filles qui sont envoyées, les hommes qui sont envoyés, paralysé par ton feu, au nom de Jésus. Alléluia. Oh, tous ceux qui sont volés dans ma vie, papa. C'est un galar nem feneno. C'est un line nem feneno. Ni na yuna line tam feneno. Ravom nenaran Jesus. Turom nyafun fane masa. Ravom nenaran Jesus. Hallelujah. Rise reeta na lines lotam feneno. Ni Alim-Bavaka no. Ni bonera no. Ni dono menje so se no. Ni twetron menje so se no. Ni se galani zero. Fukata fan me so so menje so se no. Alai ni zero. Alai from the naran Jesus. Hallelujah. C'est récupéré, Seigneur Jésus. J'ai récupéré tous ceux qui sont volés dans ma vie, papa. Ma vie de sainteté, ma vie de pureté. J'ai récupéré au nom de Jésus. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus. Les dons de guérison, les dons de miracles, tous les dons que tu m'as donnés, papa. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus. J'ai récupéré au nom puissant de Jésus. Alléluia.
vokatry ny fanahy masina baba, ny vokatry ny fanahy masina zay efa nomenao anay, ny vokatry ny fanahy masina zay efa nomenao anay, dia ilay toetra Jesosy nomenao anay, ilay toetra ny fahamasinana, ilay toetra ny fahamarinana, ny toetra mandeha araka ny fanahy, zay rehetra nalain'izy ireo Jesosy ny ravain'izy ireo tao anatinay, ny fiadanana, ny fifaliana, ny fitiavana, ny fahalemem-panahy, fahamoram-panahy, ny vokatsoa, zay rehetra nalain'izy ireo fiainanay, alainay izany amin'ny anaran'i Jesosy, alainay izany amin'ny anaran'i Jesosy, alainay amin'ny anaran'i Jesosy, verina ty aminay, verina ty aminay, verina ty aminay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy vena azy rehetra, tsy ambina ny asanao rehetra, tsy ambina rava ny asanareo, ny don rehetra nomenao ay Jesosy, ny vie de jeûne, vie de prière, au nom de Jésus, augmente ma prière Baba, augmente ma prière, augmente ma prière, augmente ma jeûne, au nom de Jésus, j'ai récupéré mon étoile, mon identité, j'ai récupéré en de Jésus, par le sang de l'agneau, car il est mort pour moi, il est mort pour moi, j'ai récupéré, je suis libéré au nom de Jésus, je suis libéré au nom de Jésus. Tous ceux qui ont me captivé, papa, ils ont captivé mon âme, au nom de Jésus, j'ai récupéré mon âme, ou soit dans l'eau, dans la forêt, dans les cimetières, partout ils sont cassés, papa, mon âme, ou soit dans les noirs, j'ai récupéré, mon âme retourne vers moi, mon âme au nom puissant de Jésus, mon âme, papa, retourne dans mon esprit, dans mon corps, papa, mon âme, papa, où ils sont capturés, où ils sont, papa, volés, où ils sont mis dans les prisons, j'ai récupéré au nom de Jésus, et sortez dans les tombeaux, sortez dans les prisons, sortez mon âme, au nom de Jésus, alléluia. Oh, merci Saint-Esprit, merci Saint-Esprit. Fanay manambady ifanay manambady roatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Jesosy manaro etsy androka ny fanay manambady. Je suis des femmes de nuit, hommes de nuit, papa. Nisa maniraka Jesosy io. Alléluia. Maniraka andeha anafika anay Jesosy, na olona io, na izy olona, na izy bebe, na izy Jesosy io, ange déchu, na izy démon, au nom de Jésus. Les feux les frappent, les feux les brûlent, les feux au nom de Jésus. Au nom de Jésus, mais ils ont préparé dans le monde des ténèbres. Ils ont préparé quelque part. Ils sont dans les réunions pour nous attaquer, papa. Maintenant sans effet. Maintenant sans effet ton attaque. Les feux les brûlants, les feux dévorants, les feux dévorants. Nyafun fane masna mandurano. Rante sos mandurano. Rante sos mandurano. Rante sos mandurano. Serete me afkafna joso mandid na zotoe na zo. Rante sos manduro. Rante sos mandurano. Rante sos manaputka neseno. Rante sos. Amnena Jesus que tu fez na vida. Aleluia. Serete mtadi andrava Jesosy ny fahamasinako, ny fahamarinako. Amnena Jesus, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava any andavaky nelo, rava any andavaky nelo, any andavaky nelo anjara toerana misy anao, any andavaky nelo anjara toerana misy anao, rava ny fanay fahafatesana, rava fanay mitondra aretina, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy ki Jesosy vena rava ny fanay fahafatesana, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny fanay fahafatesana, rava ny fanay mitondra aretina aminao, amin'ny ankonanao, amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny fanay fahafatesana, rava fanay mitondra aretina any amin'ny ankonako, amin'ny fiainako, amin'ny tenako, amin'ny vatako, ny fanay fahafatesana rehetra rava amin'ny anaran'i Jesosy, ny cimetière omanin'izy ireo, ny vatapaty omanin'izy ireo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, torana miafo ny fanay masina, torana miafo ny fanay masina. Alléluia. Ny miroir ampiasain'izy ireo, torana amin'ny ran'i Jesosy, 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 ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro anareo, niasa maty nareo rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Amin'izao fotoana izao androka ny fanahin'ny biby rehetra makaendrika biby, izay rehetra makaendrika biby. Alléluia. Anatin'izany ny voalavo, anatin'izany
saboketra anatin'izany ny voay, ny kisoa, ny torty, ny sokatra anatin'izany ina daholo le biby, léopard, ny liona anatin'izany daholo zay rehetra maka endrika biby. Reny hitantsika reny sitry reny misy izy olona fa miova biby. Ny vorona dorantsika amin'ny rano Jesosy. Misy taona mbola hoentsika ihany koa fanazavana momba an'izay hoe inona moa ny hoe asan'ny famisaviana, inona moa ny hoe le zavatra any amin'ny monde des ténèbres. Halleluja. Hoazavaintsika eto koa zay mba halalantsika hitandrina, mba hitandrematsika. Amen. Halleluja. Amin'izao fotoana antsika androka ny fanahy rehetra maka endrika biby. Halleluja. Avy ao amin'ny anaran'i Jesosy. Marotana tsy haiko inona ny anarany amin'ny, tsy haiko marotana zay na aizantsika azy. Marotana le ny anarany tsy tadidiko izy en français. Zay marotana zay satria reny zany dia asion-toko atsika daholo mba horavahantsika hofoanatsika. Amen. Hoanatsika amin'ny anaran'i Jesosy, ravahantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Ny asan'izy ireny satria zany ny asan'ny famisaviana, ny saka, ny alika. Amen. Miditra amin'ny alalan'ny reny izy ireo dia reny manafika atsika. Favaka atsika. Jesosy malalo. Eza tompoko malalo dia andrava ny asan'ny maizana rehetra. Ny asan'ny maizana rehetra Jesosy malalo. Maka endrika biby Jesosy. Ny marotana, ny saka, ny alika, ny koso, ny léopard, ny liona. Jesosy ny bibilava, ny saona, ny dragona. Zay rehetra ao anatin'izany Jesosy maka endrika biby rehetra manafika anay Jesosy malalo. Eto zay Jesosy andefa ny afonao le afo mandoro, ny afonao le afo mandoro mandoro izy ireo Jesosy, mandrava ny asan'izy ireo Jesosy malalo. Ny voay, ny sitry, ny voalavo, zay rehetra ao anatin'izany Jesosy dia torana amin'ny afonao, torana amin'ny afonao, maka endrika vorona, torana amin'ny afonao, torana amin'ny afonao. Ny afon'ny fanahy masina mandoro, ny afon'ny fanahy masina mandoro, afon'ny fanahy masina mandoro. Zay rehetra miafikafina amin'izao trano zao Jesosy, zay miafikafina amin'izao trano zao Jesosy, toro amin'ny afonao, toro amin'ny afonao, afonao mandoro, afonao mandoro, afonao mandrava, afonao mandrava. Rava amin'ny afon'ny fanahy masina, rava amin'ny afon'ny fanahy masina, torana amin'ny afon'ny fanahy masina, afon'ny fanahy masina mandoro, afon'ny fanahy masina mandoro. Mandoro ny asa maty anareo rehetra, mandoro ny asa maty anareo rehetra. Zay rehetra maka endrika saona, zay rehetra maka endrika saboketra, zay rehetra maka endrika torty, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro. Ny fanahy rehetra miditra ao anatin'izany Jesosy, ny kisoa torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro. Mandoro ny asanareo rehetra, mandoro fonganareo rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Any antavaky ny tsara toerana misy anareo. Halleluja, halleluja, halleluja. Oh merci Seigneur. Halleluja, merci Saint-Esprit. Halleluja. Mivavaka atsika amin'izao taona izao. Angatao amin'i Jesosy ny fahamasinanao. Ny fahamasinanao entiny Jesosy, ny fahamasinana mihamasina Jesosy. Satria ao amin'ny Apocalypse dia milaza an'izay ny masina masina hatrany, ny marina marina hatrany. Angatantsika amin'i Jesosy io ho feno an'io zasy ianao. Amen. Andeha araka an'io zasy ianao. Halleluja.
Jesosy malalo mangataka zay Jesosy ho feno fahamasinanao am'izao ora sy fotoana zao Jesosy ny fahamasinanay Jesosy hitombo ny fahamasinanay hitombo Jesosy iamasina izay iamasina zay mifanarana anao Jesosy satria anao dia Andriamanitra masina ianao ka mila masina koa zay manara-dia anao Jesosy malalo amasino izay Jesosy arovo ny fahamasinanay Jesosy arovo Jesosy arovo amin'ny ranao Jesosy ny fahamasinanay iamasina trany izay amasino zay Dado Jesosy 2024 zao hiditra zao Jesosy amasino zay Jesosy andeha amin'ny fahamasinanao hitandrina amin'ny dianay hitandrina amin'ny aleanay amasino zay amarino zay Jesosy andeha amin'ny fahamarinana bebe kokoa hiditra amin'ny fahamarinana bebe kokoa fa hoe anao ny marina iamarina trany amarino zay Jesosy amarino amin'ny ranao zay Jesosy iamarina iamasina iala ny lainga rehetra Jesosy lainga rehetra iala amarino zay Jesosy halleluja am'izao fotoana zao tsika angataka ny fitiavan Jesosy ho feno ao anatsika tsika tsy afaka mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra raha tsy ao anatsika ny fitiavana an Jesosy raha vao tsy ao ny fitiavana an Jesosy de lasa ianao zay le hoe mandeha aranao tsy zavatra azonao zao ny zavatra hoteneny eto halleluja rehefa mandeha araka ny fananao de zay le hoe Jesosy ao anatinao tianao Jesosy mihoatra ny zavatra rehetra de angatao le fitiavan Jesosy anjaka ao anatinao le fitiavan Jesosy anjaka amiko sy aminao ihany koa ny finoatsika hitombo ny finoatsika amin'izao vanandro farany zao angatao zany fa omeny Jesosy hoy tompo zay mangataka de omena zay mitady de mahita ka angatao feno zany fitiavana zany ianao hitombo ny fitiavanao an Jesosy hitombo ny finoanao an Jesosy malalo mangataka zay Jesosy ho feno fitiavana anao Jesosy satria zay Jesosy tsy mahay mitiny hafa raha tsy anao aloha no tiavinay voalohany raha tsy anao no manjaka ato anatinay Jesosy malalo manjaka ato anatinay anjakao zay Jesosy aoka ny fitiavanao anjaka ato anatinay ato anatinay meo fitiavana anao zay Jesosy ho tianao mihoatra ny zavatra rehetra manjaka ato anatinay Jesosy aoka ny fitiavanao anjaka hitombo ny fitiavako anao Jesosy hitombo Jesosy ny finoko anao hitombo ny finoko anao hitombo ny fatahorako anao hitombo ny finoko anao hitombo ny fatahorako anao Jesosy hitombo isanandro hitombo isan-minitra segonda hitombo Jesosy ny finoko hitombo ny fatahorako anao hitombo ny fitiavako anao ampitomboy Jesosy ampitomboy ny finoko anao Jesosy ampitomboy ny fatahorako anao Jesosy ampitomboy Jesosy ny fitiavako anao ampitomboy dada maralo ireda ato anatinay ny fitiavana anao ny fatahorana anao ny finona anao ny fanantenana anao ao Jesosy hitombo zany aoka hitombo ao anatinay halleluja saotra Jesosy oh merci Saint-Esprit saotra fanay masina halleluja amen angataka tsika ny diliny fanay masina satria angataka zateo fa ohatrany tsy afaka ohatrany angalarany de folo izy teo tsika ny vavaka an'izay fa mbola vetsika angataka tsika ny diliny fanay masina angatatsika ny diliny fanay masina nositra atsika feno diliny fanay masina atsika de mampandroso an Jesosy ao anatsika atsoitsika Jesosy androso ao anatsika halleluja Jesosy malalo mangataka ny dilinao zay fanay masina nositra anay
Meo lay diluile zay ny herinao Jesosy. Ny herinao Jesosy satria zay tsy mahavita manao ninina Jesosy eo. Raha tsy eo ny herinao de lay diluilenao Jesosy ameno anay. Lay diluilenao Jesosy ameno anay. Fenoiny diluilenao zay dado. Fenoiny diluilenao zay Jesosy eo. Fenoiny diluilenao zay Jesosy eo. Lay diluilenao nositra anay. Lay diluilenao nositra anay. Osorony diluilenao zay. Osorony diluilenao zay. Osorony diluilenao zay Jesosy eo. Aoka ny diluilenao anjaka ao anatinay. Aoka ny diluilenao Jesosy anositra anay. Anositra anay ny diluilenao Jesosy eo. Lay diluilen'ny fanay masina. Lay diluilen'ny fanay masina amin'ny lohako, amin'ny lohako, amin'ny vatako. Diluilen'ny fanay masina. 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 Midina mameno. Midina mameno anay. Midina mameno anay. Mameno anay ny diluilen'ny fanay masina. Diluilen'ny fanay masina. Diluilen'ny fanay masina amin'ny lohako eo. Diluilen'ny fanay masina. Diluilen'ny fanay masina. Osoro zay fanay masina. Osoro zay hery puissance manteau vaovao. Puissance vaovao. Osoro zay diluile. Osoro zay diluile dado. Diluilen'ny fanay masina. Diluilen'ny fanay masina. Osoro amin'ny lohako eo. Osoro amin'ny lohako eo dado. Diluilen'ny fanay masina. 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 Jesus. Diluilen'ny fanay masina amin'ny lohako eo. Diluilen'ny fanay masina amin'ny lohako eo. Diluilen'ny fanay masina amin'ny lohako eo. Diluilen'ny fanay masina. Diluilen'ny fanay masina. Ositra vaovao. Ositra vaovao. Ositra vaovao mangatainao diluile ny soran'i Jesosy ianao. Ositra vaovao zany manampy anao. Osorony diluilenao zay fanay masinao. Osorony diluilenao zay fanay masinao. Osorony diluilenao zay fanay masinao. Ny diluilenao nositra anay. Ny diluilenao nositra anay amin'ny lohako eo. Amin'ny lohako eo. Amin'ny lohako eo. Rabaskera basekara baba. Oria baskera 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 baba baba sera baba baba. Osorony diluilenao fanay masinao. Diluile adoration. Diluile adoration. Diluile nositra ny fanasitana. Diluile nositra ny fanasitana. Diluile nositra ny fanasitana. Osoro Jesosy. Osoro amin'ny lohako eo. Osoro amin'ny lohako eo. Osoro amin'ny lohako eo Jesosy. Ny diluilenao. Ny diluile nositra avy aminao. Ny diluile nositra avy aminao. Ny diluile nositra avy aminao. Osoro dado. Osoro dado. Ny diluilenao ny lohako. Ny diluile avy aminao. Ny diluile avy aminao. Karaba sekaraba baba. Era sekara baba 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 sera baskera baba. Yara sekara baba baba sera baba baba. Yara sekara baba baba sera rara. Osorony diluilenao zedado. Osorony diluilenao. Diluile adoration. Diluile fanasitana. Diluile fakakana. Osoro dado malalo. Osoro Jesosy. Osoro amin'ny lohako eo. Osoro amin'ny lohako eo dado. Osoro amin'ny lohako eo. Osoro amin'ny tanako Jesosy. Ny diluilenao. Ny diluilenao. Ny diluilenao amin'ny tanako, amin'ny lohako, amin'ny tongotro. Osoro ny diluilenao. Lay diluilen'ny fanay masina. Lay diluilen'ny fanay masina. Lay puissance. Lay manteau. Lay hery. Lay herinao fanay masina. Anosoro anay. Anosoro anay. Anosoro amin'ny lohako anay. Kira basekaria baba baba. Hallelujah. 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 Anolo tena antsika amin'izao fotoan'izao. Anolotra ny tenantsika ho an'i Jesosy. Atoloro ny tenanao ho fanatitra velona masina ankasitran'Andriamanitra. Atoloro an'i Jesosy. Hoe tia Jesosy aho fa manolo tena ho anao. Tia Jesosy aho manaiky anao. Amen. Ho anjakanao ny fiainako rehetra. Ampandrosoa izy ao anatin'ny fonao azo atao ivelany fotsiny. Fa tena androso tanteraka ao anatinao. Androso tanteraka ao anatin'ny fonao. Anjaka tanteraka ao anatinao mpandrosoa izy. Jesosy ao mandrosoa ianao. Tonga soa Jesosy ianao. Mandrosoa ato anatiko dado. Mandrosoa amin'ny fisainako Jesosy. Mandrosoa amin'ny foko Jesosy. Mandrosoa anatin'ny foko ato ianao Jesosy. Mandrosoa anatin'ny foko ato ianao Jesosy. Mandrosoa anatin'ny foko Jesosy. Amin'ny fisainako Jesosy. Ka ny lelako lelanao. Ny foko fonao. Ny masoko masonao. Ny sofoko sofonao. Ny fisainako fisainanao. Aoka Jesosy ianao itoetra ato anatinay. Itoetra ato anatiko ianao. Ka izay rehetra tianao ambara dia fantatro. Izay rehetra tianao lazaina dia ampahafantarinao ahy. Manjaka Jesosy. Manjaka Jesosy. Manjaka Jesosy. Keto gana viana. Keto gana viana. Viens René papa.
règne dans mon âme, règne dans mon esprit, règne dans mon corps. Viens régner, papa, que ton règne vienne, que ton règne vienne, que ton règne vienne du ciel, que ton règne vienne du ciel, que ton règne vienne, papa, que ton règne vienne, papa. Entrez dans mon cœur, entrez dans mon cœur, entrez dans mon âme, entrez dans mon esprit. Viens régner, papa, viens régner, papa, que ton règne vienne, que ton règne vienne. Viens régner, Seigneur Jésus. Règne, papa, dans mon âme, règne, papa, dans mon âme, règne dans mon esprit, règne, Saint-Esprit, règne, papa, règne dans mon âme, règne dans mon esprit. Manjaka Jesus, manjaka ton atkeno, manjaka ton atkeno, o mato no freta, o mato nessa no freta, manjaka Jesus, fanai não masna no jaka, fanai não masna no tetra, manjaka Jesus, manjaka Jesus, sim, manjaka Jesus. Manjaka Jesus, manjaka Jesus, manjaka ton atkeno, manjaka ton atkeno, manjaka Jesus, manjaka Jesus, aukeno wanjaka, aukeno wanjaka, aukeno wanjaka ton atkeno, ufituira non fugo, ufituira non fugo, manjaka Jesus malaro, manjaka Jesus malaro, manjaka ton atkeno, manjaka ton atkeno, manjaka Jesus, anaton fugo, anaton fitseno, anaton feteredo, anaton fugo, anaton Anatan Foko, Antakao Jesus, Antakao Jesus, Antakao Dato, Ketorana Vienne, Ketorana Vienne, Ketorana Vienne, Ketorana Vienne, Ketorana Vienne, dans mon âme, dans mon esprit, dans mon corps. Viens régner, papa, viens régner, papa, viens régner, papa, viens régner, papa, règne dans mon âme, règne dans mon esprit, Ketorana Vienne, Ketorana Vienne, viens régner, papa, viens régner, papa, règne mon papa, règne mon papa, règne dans mon âme, règne dans mon esprit, Ketorana Vienne, Ketorana Vienne, si cette terre, viens régner, papa, règne, papa, règne, papa, viens, papa, règne, papa, je suis ta fille, viens régner, papa, viens régner, papa, Yeshua Massia, viens régner, papa, viens régner, papa, que ton règne vienne, que ton règne vienne, que ton règne vienne, viens régner, Saint-Esprit, viens régner, papa, viens régner dans mon âme, viens régner dans mon esprit, viens régner dans mon corps, règne, papa, que ton règne vienne, que ton règne vienne, que ton règne vienne, viens régner dans mon âme, viens régner dans mon esprit. Anjakao Jesus, Anjakao Jesus, Anjakao Dado, Anjakao Fazanako, Anjakao Fazanako, Anjakao Jesus. Que ton règne vienne, que ton règne vienne, que ton règne vienne du ciel, papa, et sur terre. Rien, papa, règne, papa, que ton règne vienne. Viens régner, papa, viens régner, papa. Viens régner, Saint-Esprit, viens régner, Saint-Esprit, viens régner, papa, que ton règne vienne, que ton règne vienne, Seigneur Jésus, viens régner, Seigneur Jésus, viens régner, que ton règne vienne, que ton règne vienne, que ton règne vienne, que ton règne vienne, règne dans mon âme, règne dans mon esprit, Jésus, règne, papa, que ton règne vienne. Que ton règne vienne, que ton règne vienne, Mandrakariva Jesus, Mandrakariva Jesus, à ton Andro, à ton Tompo, à ton Fifadian, à ton Delako, à ton Fuko, à vie Mandrakariva Jesus, Mandrakariva Jesus, Mandrakariva Jesus, Mandrakariva, Mandrakariva Jesus. Jésus, je vois une chasse. On va les chasser au nom puissant de Jésus. Je vois les chats au nom puissant de Jésus. J'envoie les fées. Sortez au nom puissant de Jésus. Sortez ici au nom de Jésus. Sortez tous les esprits des chats, les sorcelleries qui cachent dans cette chat. J'envoie les fées maintenant. J'envoie les fées dévorants. J'envoie les fées dévorants. Je te chasse au nom puissant de Jésus. Je te chasse au nom puissant de Jésus. Je te chasse au nom puissant de Jésus. Les faites brillent là, les faites brillent là, les faites brillent là, les faites brillent là. Esprit des chats, j'envoie les fées dévorants, te brûler au nom puissant de Jésus. Votre réunion ce matin au nom de Jésus annulée. C'est annulé cette chat.
au nom puissant de Jésus. Les chats que tu as envoyés, les chiens que tu as envoyés, je les détruis par les feux des Saint-Esprit. Je les détruis par les feux des Saint-Esprit. Où tu as envoyé les chiens, où tu as envoyé les chats, j'envoie les fais au nom puissant de Jésus. Sortez au nom puissant de Jésus. Sortez au nom puissant de Jésus. Sortez dans mon âme. Sortez dans mon esprit. Nyadam nyadam Jesus. Nyong tam nyadam. C'est les mes femmes so transo. Am so meuble so. C'est les on attend yasan femme sa vinareta. On attend sans serreta. Ça envoie les feux dévorants maintenant. Si vous ne rêvez pas, ça envoie les feux maintenant. Les feux te brûlent. Les feux te brisent au nom puissant de Jésus. Sortez au nom puissant de Jésus. Sortez dans cet immeuble. Sortez au nom puissant de Jésus. On t'y casse dans les plafonds. Ça envoie les feux maintenant. Les feux dévorants. Les feux dévorants. Loin dans cette maison. Loin dans cette maison. Dans les réunions que vous faites au nom puissant de Jésus. Où vous faites les réunions. Ça envoie les feux maintenant. Ça envoie les feux maintenant au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen, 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 amen. Ils ne sont pas fatigués. Amen. Amzofton zotika ivavaka one marari. La misty salama di ivavaka wazia. Amen. La misty salama di ivavaka wazia. Tiako fanazono fa tiako na ato le izy na izy fa miteny fanay masina zany raha misy tsy salama dia mila mifadiany izy un jour tsy misakafo. Mifadiany ianao tsy misakafo un jour. Io olona io hitako tsy salama. Tsy salama io olona io a dia salan'ny hoe tsy haiko seposepotra izy a. Hitako an teo alohan'izany hiditra zany hitako zavatra zay. Sepotra izy zany sepotra tsy afaka ohatrany hoe tsy afaka miaina. Dia ny tompo mitaka ianao zany hifady anina un jour ianao dia mila mivavaka adiny 2 isan'andro. Dia ny maraina ihany koa adiny 1. Zay zavatra hitako. Halleluja. Hivavaka tsika. Jesosy malalo. Raha misy tsy salama amin'izao fotoana izao ianao ny anasitrana azy. Ianao nanasitrana azy amin'ny aretina Jesosy. Naretina inona io Jesosy ao sarotra sitranina. Dia ianao le mpanasitrana Jesosy anasitrana azy. Ianao le Andriamanitra mpanasitrana. Ianao le Jesosy maty ny sorana teo amin'ny hazo fijaliana. No anasitrana Jesosy ao. Nasehonao ahy teo zany Jesosy malalo. Ho an'izay tsy salama. Ho an'izay ao anatin'izany tsy fahasalamana izany tompo malalo. Ianao ny anasitrana azy. Ianao no anasitrana Jesosy. Ka sy io izy amin'ny tananao misolatra. Ka sy io izy amin'ny tananao misolatra Jesosy. Nizaniza ao anatin'izany Jesosy. Mpanasitrana ianao. Ary ihany koa Jesosy matoy ianao ny tenin'ny fiainam-bavaka dia tianao izy verina hitady ianao. Anana fotoana mifandray aminao Jesosy malalo. Tompo meu fotoana izy. Meu fahafahany izy Jesosy. Sitrahany izy Jesosy ahafahany hitady ny tavanao. Ka dia misaotra indrindra Tompo amin'ny fanasitrananao. Misaotra indrindra Jesosy ilay mpanasitrana ianao. Ilay mpanafaka ianao Jesosy. Makasitraka anao. Voninahitra anao. Lasa anao. Tera anao. Alléluia. Amen, amen. Raha misy kivy sy ketraka araka ny tenin'Andriamanitra teo dia misy mamoy foa. Satria tsika hoe zanak'Andriamanitra mila mifaly foana. Raha misy mitady ho kivy zany amin'ny ara-panany satria lalana lovantsika kristiana zany misy ny ketraka dia atanjahanareo izy izay mahery finoana izay miraviravy tanana. Ihany koa miraviravy tanana zao ny reraka. Matsapa reraka ianao, matsapa ory ianao, matsapa sorena lava ianao. Vavako anao zany ao dia ny tompo ane anome fahafananao amin'izay, anome fifaliananao amin'izay manomboka zao. Dia faly Mandrakariva ianao amin'ny Jesosy. Mifalia izy Mandrakariva. Na adinina hatreanao dia mila mifaly foana ianao. Mivavaka tsika. Tompo ray tsara indrindra ao. Vavaka manokana Jesosy an'izay rehetra kivy amin'izao fotoana izao ketraka. Tsy manana herintsony ny vavaka. Tsy manana herintsony ny fadianina. Jesosy mangataka anao verenao fitiavana voalohany izy Jesosy. Meo fifaliana izy Jesosy malalo.
mba hifaly eo aminao, anantenanao foana, hitady anao foana, ho eo mifanatrenao foana Jesosy malala. Raha efa nesorony devolony fifaliany, raha efa nangalarany devolony fiadananao ampony, avereny Jesosy ao anatiny, avereny Jesosy atanjahondra izy, atanjahony fiainana ara-panany, atsangano i Jesosy tsy ho kivy tsy ho ketraka, atsangano Jesosy ny zanakao Tompo malala, satria anao Jesosy eo dia mpanangana ny malemy, manangana ny malemy, nampitsangana ny malemy tongotra, nampahiratra ny jamba, nampalady ny marenina Jesosy eo. Ao anatin'izany ihany koa ny ara-pananay, malemy ara-pana zay, kivy izay, osy izay, ka atanjaho Jesosy eo, atanjaho ny zanakao rehetra, atanjaho zay tsirairay avy, zay rehetra miraviravy tana, zay rehetra kely finoana, atanjaho Jesosy eo. Averenao amin'ny fitiavana voalohany amin'ny fitiavana anao Jesosy eo, mba tsy ho kivy tsy ho ketraka, meo fifaliana, meo fiadanam-po, esory ny tahotra, esory ny ahia, esory ny tebiteby, faoka Jesosy eo. Iazo natoky anao hatrany, atoky anao Jesosy eo, atoky anao amin'ny zavatra rehetra. Saotra Tompo malala. Alleluia. Amen, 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 amen. Matoky anao fa efa nanome hery ho anao ny Tompo, satria ilayntsika le hery, ilayntsika ny hery avy amin'ny Tompo, ilayntsika ny mifampivavaka, mifampivavao izy ianareo mba tsy ho reraka. Mifampivavaka antsika fa ny fivavaka ny marina izy dia mahery indrindra. Fivavaka ny marina, misy mamadika hoe fivavaka ny maro, fivavaka ny marina, mazava amin'ny Jakoba zany dia iny vavaka ataontsika, mifampivavaka antsika dia iny azonao hery. Alleluia. Azonao hery miarina indray, zay le mahatsara le hoe miara mivavaka, satria ny hery avy ety amiko mety azonao hery ihany, hery avy any aminao mety azoko hery ety amina, fa tsy hoe nenahy foana, ohatra hoe nenahy foana zany eto no raisinao, fa ianao koa matoa miara mivavaka zantsika, dia ianao koa mivavaka ao ahy, za mivavaka ao anao, ianao koa mivavaka ao ahy. Alleluia. Dia amin'izay fotoan'izay le fivavaka atsika zany akasitran'Andriamanitra, dia mahazo valim-bavaka atsika satria mifampitondra mbavaka. Dia raha misy ny ory malemy anatin'ny olana dia ao anatin'iny Tompo miasa. Amen. Zay le mahatsara le fiarahana mivavaka. Dia ny mahatsara mivavaka irery ihany koa zany dia le fifandraisanao amin'ny Jesosy mitombo. Le mivavaka irery indray dia le relation iny, le fifankatiavanao amin'ny Jesosy mitombo, ny finoanao mitombo, ny fatahoranao amin'ny Jesosy mitombo amin'ny fotoana, satria ny relation personnelle tahaka ny hoe ianao mpivady ianao dia ahoana mampitombo an'iny, nareo miresaka isan'andro, ianao mifandray isan'andro aminy, dia mitombo le fitiavanao azy. Tahaka an'izay koa ny amin'ny Jesosy, satria izy nivaditsika ara-panahy. Amen. Tahaka an'izay zany le hoe le resaka hoe vavaka teo zany tiako ampahirizana atsika. Dia ihany koa ny tiako ampahirizana atsika zany ny amin'ny resaka teo hoe io fiadanam-po io sy le fifaliana omeny Jesosy atsika io zany, dia tiany Jesosy, tiany Satana horavana zany io esoriny tsikelikely raha vao tsy mitandrina ianao amin'izay zavatra rehetra henoinao, amin'ny zavatra rehetra teneninao, amin'ny zavatra jereny masonao. Amen. Zay nakaiky ohatra le hoe olona malaza teo, le mpanompon'Andriamanitra malaza, na le zavatra hitantsika eny amin'ny mpivatra sansisa mateo ty misy laza, zany hoe malaza hoe ty modely vaovao-ndray ohatra zany, ireny zany misy sarika anao dia ireny mampiala tsikelikely le fiadanan'i Jesosy ao anatinao. Afaka ianao le ten'Andriamanitra teo aloha, mampiala ihany koa le fifaliana ao anatinao, dia miditra le fifaliana zao tontolo zao, dia miafaty le fiadanam-po ao anatinao. Dia amin'izay fotoan'izay miditra tsikelikely Satana mamono le fanahy masina, le afo ao anatinao. Dia tafiditra le fifaliana zao tontolo zao, nefa fifaliana zao tontolo zao vetivety fotsiny, mandalo fotsiny, fa ny maritra dia ao amin'ny Jesosy, Jesosy irery ihany.
Amen. Ka inona zany ny plan Satana? Alefany zany reny hoe akivina ataony le problème rehetrarehetra dia mba ho kivy ianao dia tady vahaolana any amin'ny olona. Dia amin'ny fotoana amin'izay rehefa manomboka ianao zany eo tonga le fisalasalana, aiay, tebiteby. Mianomboka amin'izay ianao zany tsy stable, miatoraka eto, miatoraka ary, dia ome Satana. Ome izy fantratrako. Dia amin'ny fotoana ianao manomboka mitady le fifaliana avy amin'ny olona, avy amin'izao tontolo izao. Amen. Fa rehefa ianao mihazona an Jesosy, rehefa Jesosy ao anatinao, dia le fifaliana ao anatinao tsisy afaka mandrobaka an'io. Le fifaliana ao anatinao na tsisy olo, na tsy mihinana ianao, na tsisy izy ao faly foana ianao satria Jesosy ao aminao. Misy hery foana, misy fiadanana foana ao. Zay le fifaliana ao amin'ny Jesosy. Hoe mifaly ao amin'ny Tompo Mandrakariva ianao. Na ny olona ohatra mifety, ny olona zao tontolo zao mifety amin'izao taona zao. Fety Noely, fety ny bonne année. Fa reny le vetivety fotsiny mandalo. Fa ny fifaliantsika miaraka amin'ny Jesosy dia mahatratra mandrakizay. Ka arovy le fifaliana omeny Jesosy ianao, fiadanana omeny Jesosy ianao. Tovovy ihany manko fifaliana sy fifadiana. Arovy, aza matimatiny le zavatra hita maso. Fa reny lazainy hoe Paoly hoe mihevera ho izy, mitandrema ho izy. Fa azony mafy izay efa nampianarina anao, izay efa nampahalalana anao. Tany mafy. Amen. Dia miorena amin'iny. Satria ny tsisy afaka hakaniny ao anatinao. Ny olona izao tontolo izao mifaly, manao la vie, mandeha amin'ny boîte de nuit, misotro toaka, misotro, mifoka sigara sy ny sisa. Dia io izay tiany tena fifaliana. Fa iny le vetivety avy any izy marary andoha, avy any izy mandondoha, avy any izy mbola miasa saina ndraiky koa rapitsony. Fa ao amin'ny Jesosy ianao fifaliana, fiadanana. Ka ny fandriky ny Satana zany dia alefany le zavatra maderadera rena, le séduction zany. Iny no ataony be amin'izao vaninandro faran'izao mba halavo kristiana be dia be. Ka tsy any amin'ny olona le fifaliana, tsy any amin'izaniza fa tsy ao amin'ny Jesosy irery ihany. Izay ny tonga Tompo hoe mifaly Mandrakariva ho aminy. Ka amin'izay fotoana izay rehefa misy ny olona nalalovanao, misy ny ady atrehinao, dia aiza ny antoranao any amin'ny Jesosy tahaka ny Joba. Rehefa nesorina tamin'ny zavatra rehetra, dizy hoe ho aiza moa za fa dia hijanona eto foana, hijanona foana izy, mitady tsy nanozona an'Andriamanitra, tsy nanometsiny an'Andriamanitra. Tonga ihany koa ny faharoa feno baibay izy. Ny vadiny amin'izay mandray le vidéo any. Miaratsiny amin'ilay vidéo. Dia izy vadin'ny Joba hoe mbola tsy hiala amin'Andriamanitra anao ihany ianao. Fa izy Joba hoe tahaka ny tenin'ny vehivavy miteniteny foana izy ny teninao. Alléluia. Fa Joba tsy niala amin'Andriamanitra. Zay ihany koa zany tadiavin'ny Tompo amintsika, tsy hiala aminy. Safady. Tsy hiala aminy zany, tsy hiala amin'ny Tompo. Alléluia. Na misy ady atrehinao, ianao tsy mitsoka. Tsy mandositra zany an'ilay ady. Na mitady vonjina aizainao. Dia tonga koa ny naman'ny Joba rehefa avy eo. Fa inona ny azony ataony namanao atao? Tsisy azony namanao atao. Afa-tsy Andriamanitra mamerina izay rehetra, nalainy sy izay rehetra nanjoanao teo. Tonga ny naman'ny Joba tsy nahateny naman'ny Joba fa samy nitomany teo. Fa avy eo koa ny naman'ny Joba niteny hoe sahalan'ny hoe nanosona sanana neso sy ny sisa azy. Fa Joba tsy niala amin'Andriamanitra. Alléluia. Izay zany lainy Tompo hoe mila tsikivy tsika. Mila tsikivy amiady atrehintsika. Amen. Dia fenoy zany na avy ao anatin'ireny ianao mety angirofira, anatin'ireny ianao mety anatiny hoe tsy hitanao hoe aiza ny lalakalenao, asa miazakazaka gauche et droite. Fa miantoraha amin'ny Jesosy. Dia tahaka an'izay ihany koa Daniela, rehefa namana mandao anao io.
mandao anao io fa Jesosy ny tsy mandao. Ny namany tady ampangazy, ny namany tady afaty azy fa joba tsy niady amin'izy ireo. Joba tsy kivy fa vao maika izy ny vavaka. Zay le hoe le fangatanareo, le vavaka sy fifonana ataonareo izy no ataovy Andriamanitra sady misao ianareo amin'izay rehetra zavatra atrehinareo. Ka dian'izao zany ianao mizara amin'izay, mila mizatra an'izay tsika. Nafa misy ny olana tonga dia miatoraka any amin'ny Jesosy fa tsika teo tsy nahalala, vao misy ny olana tonga dia any amin'ny olona. Dikan'izay mbola tsisy. Io zany ny afantaranao anao hoe mbola mandeha ranofo be zany. Mbola tsisy lape atao anaty fotoana, tsisy fiadanana. Vao misy zavatra kely ianao dia miazakazaka any amin'ny olona. Amen. Tsy haiko nahazo tsika le izy. Fa ny alalanao zany fa manomboka mihamatotra ianao ara-panahy, misy ny olana dia miantoraka any amin'ny Jesosy. Fa io tsy ampoipoizinao mivaha le olana, tsy ampoipoizinao midratsehatra ny Tompo satria izy ny antsoinao izy. Fa raha vao olombelona ny antsoina voalohany dia eo Jesosy mijery ianao. Jereko izy efa aizanao ianao hitady vahaolana atsimo andrefana io dia eto izy mijery ianao, anao tsy mitady ahy io. Tahaka an'izay koa ny olana ara-panahy. Ohatra ianao anatin'ny toaka, anatin'ny fifohana sigara tsy mety, tsy haiko miala amin'ity, dia mitady miantso pastera foana ianao, miantso mpanompon'Andriamanitra foana ianao, tsy hany le vahaolana. Tsy hoe ratsy ianao miantso azy, fa ianao mihitsy ny tadiavin'ny Tompo hiantso azy, hitady azy satria individuel ny idirantsika amin'ny lanitra. Pastera koa miady ny aina. Pastera tsy nanolotra ny tenany Thomas Fijaliana anao fa Jesosy. Halleluja. Ianao zany sady amin'ny fotoana toa ka sy jangajangana no miandry fotsiny ianao vavaky ny rakoty vavako anahy dia ho afaka amin'ity aho. Fa iaminao mihitsy no mitaraina any amin'ny Tompo. Halleluja. Tadidio tsara za tao anatin'izany fitsangajangana zany. Niazakazaka ty, niazakazaka ry, nitady mpanompon'Andriamanitra, nitady mpaminany, reraka fotsiny aho. Everiko hoe zay nahafaka azy, za tsy nahalala. Tady mpanompon'Andriamanitra ty, tady mpanompon'Andriamanitra, tsy hitako zany olona, tsy hitako le vahaolana. Fa iza ihany fa ahoana ihany aty. Ay Jesosy no mpanafaka fa tsy olombelona. Halleluja. Nomeny Jesosy anahy le Jauna toko fahavalo ngamba ny fahaenina amin'ny telopolo. Raha ny zanaka no manafaka dia afaka tokanareo. Dia afaka tamin'izay. Tamin'izay ihany koa nitenenako hoe raha zanak'Andriamanitra anao dia janona amin'ity fifohana sigara ity za satria tamin'izany fokarikily. Telo andro aoriana iny za amin'io ny azakazaka namonjy fiangonana eto sy eroa. Fa iveriko any zany ny misy fanafahana. Ay Jesosy tsy lavitra antsika ry havana, tsy lavitra feon'elantsika. Raha zanak'Andriamanitra anao ahafao amin'ity argila ity za efa leo. Fa tsy haiko hoe fomba ahoana ny alako an'ilay izy. Io Jesosy rery ihany. Jesosy rery ihany ry havana no manafaka. Ary amiora tsy ampoizinao rehefa tonga io fotoana io automatique ianao rehefa tonga le fotoana dia tonga dia afaka miala ao anatinao automatique le izy. Tsisy hoe maratra ny foko zao na zao ny foko zao dia andehanao hitady glasy na hitady Jesosy manasitrana ny rehetrarehetra. Rehefa izy manomboka dia izy no mamarana. Amen. Telo andro aorian'ny tenenako an'iny ny tena naseho Tompo anao hoe zany zanak'Andriamanitra. Tsy nikasika toka tsony aho mandraka ankehitriny toka argila. Halleluja. Amen. Rehefa Jesosy miditra tsehatra tsisy mazaka. Tamin'izay mbola tokantrano maso tena Jesosy ahoana ry afaka amin'ity nefa anao tsy akasitrahanao ahoana no afaka, tsy haiko mihitsy, tsy haiko, tsy vita ny heriko hiala amin'ny lehilahy satria le lehilahy tiako.
fa Jesosy mihitsy nanala ny lehilahy teo. Zay ny sitrapony nalainy teo le lehilahy. Iny zany ny lalana nafany ana. Narary aloha un jour, 2 jours. Jesosy ianao nanala ny lehilahy iny, sitrano koa ny foko. Jesosy koa nanasitrana ny foko io. Tsy tsaroko tsony le lehilahy. Olombelona anao mahatsiaro kely fa avy eo afaka. De soloiny fitiavanao ho any foko. Amin'iny fotoana iny fitiavan'i Jesosy nanjaka atao anatiny. Sahala adalan'i Jesosy io za. Comme une fou, comme une amoureuse de Jésus. Alléluia. Lasa Jesosy ndray no nitiavako. Sahala adalan'i Jesosy io zao tena c'est comme ça que tu as amouré des gens. Niala tao le fitiavako an'le lehilahy. Alléluia. Nisoloan'i Jesosy ny fitiavana. Teo amin'izay zao de vavaka tenin'Andriamanitra fahadiana. C'est ça le premier amour. Zay le hoe fitiavana an'Andriamanitra. Ataonao voalohany foana izy. Ataonao namana izy. Fa io na dia tonga ny tafika ataon'ny Satana na toy inona. Mety ho azony kely ianao alavony. Fa avy eo anao miverina indray. Any le vadiko iny. Teny koa le vadinao aty fa tsy any lalana lasa indray anao miverina. Jesosy mifona fa tsy nentina ataoko iny. Miverina foana ianao eo amin'ny vadinao iny. Izy vadinao ra-panahy. Amen. De izay le hoe amoureux de Jésus ianao akaiky ny fanahy masina foana ianao. Ataonao namana tsoina foana fanahy masina io isan'andro. Fanahy masina ampio aho. Fanahy masina fenoy aho. De amin'izay fotoan'izay fanahy masina mameno anao. Mameno anao, mameno anao, mameno anao. Farany ianao tonga amin'le plénitude. Tonga amin'le fahatanterahana. Amen. Rehefa isan'andro ianao miantso ny fanahy masina olona tsoinao isan'andro. Ny afarany tsy ho tianao izy. Ho tianao ny afarany. Anakaiky anao izy ina ihany ny atsony anaty isan'andro. Amen. Fa tsy hoe manana olana ianao vao hiantso azy. Tsia. Anaty problème. Fao mandritra ny androm-piainanao rehetra. I Daniela anie tsy hoe tamin'ny andro ihany izy vao nivavaka 3 isan'andro. Fa efa fiainany. Efa fiainany. Ka tsy nisakana azy na le namany ary niteny azy hoe io izy fa nivavaka indray nefa efa nasiana didy hoe tsy mahazo mandohalika na amin'izaniza mandritra 30 andro. Tsy nasakana ny Daniela zany 30 andro tsy hivavaka. Tsy ho maty ny ara-panahy ny Daniela. De ninona ataonareo za de andohalika amin'ny Andriamanitra foana. Alléluia. Il est amoureux de Jésus. Na tsipy tany andavaky ny elo, andavaky ny liona zafady. Jesosy ny afaka miova liona ihany koa. Amen. Izy le lion Juda. Na afaka manampina ny vavan'ny liona izy. Ty tao anatin'izay sy ho voninahitra Andriamanitra. Zao izy tsy nanao ratsy ianao. Mpanjaka zao izy nijo tamin'ny fahamarinao. Tsika zany mila tsy ahitana tsiny eo amintsika. Fa raha vao hita hoe nisy zavatra ny Satana aminao zany hitany ao, de hiampangany anao iny. De tsisy arovan'i Jesosy atsika. Fa izy niteny ny Andriamanitra izy niaro ahy. Ary zao koa izy tsy nanao ratsy ianao. Faly ny mpanjaka nanala ny Daniela tao satria mpanjaka ny tiany Daniela. Tiany Daniela. Fa reo namana le manodidina foana ny mandavo atsika. Le manodidina. Le namana. Tsika rehefa mpanompon'Andriamanitra tsy manana namana zantsony. Tsy misy namana zantsony rehefa anao mpanompon'Andriamanitra. Raha tena te hiditra ny lanitra anao tsisy namana zantsony. Foizo ny namana. Mila olona ianao fa tsy namana. Mila olona ary tsy miady amin'olona ianao. Mifandray amin'olona ianao fa tsy namanao intsony. Ifandroy-roy. Alléluia. Sady mampianatra edy. Lalana lalovako no lazaiko. Fa zao loatra amin'izay hoe nanomboka hoe nitondra ny tompo ahy
Amin'ny troisième dimension, interdit les amis. Amen. Interdit. Namanao am Jesosy afaka mifampiresaka, afaka mifampijoro vavolombelona, zao ny soavan'ny tompo, zao ny zava-misy, fampahery. Fa hoe namana isan'andro isan'andro iresaka n'importe quoi satria zay tsy azo atao tsony. Alléluia. Mila mamay tena. Alléluia. Mila mamay tena. Mila mitandrina ianao zany am'izay amin'ny namana. Misy fotoana ianao tsy mahafehy tena dia kapohiny Jesosy anao rehefa avy anao. Satria rehefa izy miteny zay dia zay anazy ianao anazy. Saro-piaro izy aminao. Saro-piaro Jesosy amintsika. Raha vao takalontsika zavatra hafa Jesosy malahelo mitomany. Alléluia. Satria vadiny ianao, zanany ianao. Atakalonao zavatra hafa izy. Tsy manaiky Jesosy an'izay. Sy toy ianao mpanompony. Sy toy ianao zanany. Tsy sitrapontsika tsony ianao fa sitrapony Jesosy. Sitrapony Jesosy. Alléluia. Le vao namana zay efa teny Jesosy na mpiara-mivavaka ary io. Tsika hoe raita-po any an-danitra. Fa tsisy tsony ny blabla resadresaka maso ny sisa tsy azo atao tsony. Mila mamay ny lelantsika, mamay ny fotsika, mamay ny rehetrarehetra raha te ho any an-danitra. Fa nivoaka tao andavaka ny liona Daniela, iza ny maty tao le namany. Miavaka tsika manana an Jesosy ry havana. Miavaka zay toko aza matahotra ny tribulation zay ho avy. Aza matahotra ny fanenjehana zay ho avy. Aza matahotra. Fa raha tsy feno fanahy masina aloha ianao dia tsy ho sahinao zany, tsy ho vitanao dia efa miteny dian'izao. Raha vao tsy feno fanahy masina ianao, atahotra ianao, angovotra. Angovotra. Ry Daniela feno fanahy masina. Ry Davida feno fanahy masina. Ry Elisa feno fanahy masina reo. Na fanasa izy reo nijoro hatramin'ny farany. Amen. Zay ny tena kotoa problème kely ianao efa mipapapapapapapa. Dia nahoana am'izay hiatrehanao ny fanenjenan'ny kristiana zay ho avy. Sa mahatonga fanahy masina merimberina foana eto zany. Indray aho reraka ho zay Jesosy zany foana miverimberina. Halleluia. Satria mila ianao zany tiany Jesosy ho feno bebe kokoa nakaiky azy foana. Iomana dian'izao. Ny virgine dala tompo tsy iomana zany. Fa ny virgine endry dian'izao manomana. Ny soloka manomana ny soloka, mameno ny soloka, mameno ny soloka. Feno le soloka. Natonga ary nina hoe zay rehetra manao an'izao mandika ny lalàna ho avy ange zany ry havana. Je parle ici ho avy zany. J'ai dit ça ici devant nous tous ho avy zany. Sy lalàna ipetraka. Iza ny kendreny antikristy voalohany ny kristianina amin'io. Zay teny fotsiny hoe zay rehetra mitonona ny anaran'i Jesosy ho tapahando. Dia nahoana anao am'izay? Raha tsy feno fanahy masina. Raha tsy feno fanahy masina. Tsy maintsy feno an'io isan'andro ianao. Dian'izao anao aza tapaka mivavaka zay no afeno anao. Tsy tapaka mivavaka mangataka ny fanahy masina. Alaminy programanao fa tsy maintsy misy sakasakana foana ataon'ny Satana isan'andro. Tsy maintsy misakana foana izy. Ohatra zao raha ohatra hoe ohatra zao tsy tafavavaka ianao maly, ohatra adiny ray vitanao. Nefa ianao ohatra zao manao foana adiny 4, adiny 3 mivavaka. Farafahakeliny adiny 5, adiny 4. Dia inona ny ataon'ny Satana? Raha pitsony iny tadiavany zavatra fa anapaninany.
anaovany ianao na reraka ianao ohatra zany, misy foana zany sakasakany de récupérenao iny après iny demain iny, zay fanaovana azy. Efa misy fotoana malalaka récupérenao am'izay le ositra ao anatinao, le fanahy masina ao anatinao tsy mihena fa satria hitantsika raha un jour tsika zao tsy mivavaka de miala mihena midina le fanahy masina raha le tavoahangy reny de miala indray le fanahy masina. Zay le hoe fahotanany tsy mivavaka. Mivavaka anao androany miakatra indray le rano satria salan'ny rano anatina tavoahangy izy ao anatsika. De mivavaka indray anao rapitsy de miakatra iny, mivavaka anao fakapitsy miakatra iny, miakatra iny de iny feno am'izay anao le mitobatoba le hoe plénitude fahatanterahana. Afenao an'io nefa tsy maintsy mila ezaka ianao mameteny. Alléluia. De le fanahy masina tonga tsoinao io ane mamono le aranofo ao anatinao, manala ny tsizy rehetra. Le toetranao manomboka miova, esoriny tsikelikely hovainy fanahy masina, fa io mila fotoana, mila faharetana, mila faharetana. Atanao raha anao zany kristiana tsy manam-paharetana, tsy misy soloka mihitsy ianao raha ohatra zany. Fa ny kristiana manam-paharetana noharitra ny tribulation aby zao fanenjehana zany teneko zany, mosaro aby zany. Raha ianao tsy manam-paharetana anaoana, tsy maintsy manam-paharetana ny kristiana. Izay le hoe zay maharitra mbola faharetana ihany io. Alléluia. Problème kely ianao fa tsy maharitra vao maika problème ngeza be. Alléluia. Raha isika ohatra fotsiny ny fanjakana teniko le zavatra teneny hoe fiangonana ohatra, ikatona ny fiangonana. Zay fiangonana tsy manaiky ny masy marina, tsy manaiky manamasina lahy sy ny lahy, vavy sy ny vavy ho enjena ho foana ny fanjakana. Katona am'izay ohatra ny fiangonana ohatra raisiko. Amen. De hijanona am'izay zany ianao. Am'izay fotoana izay ny kristiana manomboka mivavaka isatrano mandeha isatrano. Manomboka miafina mandeha, miafina any anaty ala, any anatina aram-bato. Jereo film an'ireo Sina, any Sina enjena ny kristiana. Enjena ny kristiana any tena tantara marina, miafina. Satria mbola tsy tonga amintsika manko le izy. Mbola tsy tonga. Mbola tsy tonga. Tsy maniry an'izany zany, tsy maniry an'izay. Fa misy manko miteny hoe tonga de hiakatra velona ohatra zany. Ny omana ihany na de zany ary. Ny omana ihany. Samy te hiakatra velona ohatra zao tsika io. Fa tsy maintsy misy prix à payer vao miakatra tsika makany an-danitra. Tsy maintsy hiditra any an-danitra, tsy maintsy misy prix à payer. Tsy maintsy manombo ny nofonao ianao. Tsy maintsy mifady ny ratsy rehetra ianao. Tsy maintsy mitandrina discipline ianao mirehetrarehetra hanamasina vatana saina fanahy. Fa raha ohatra ianao koa hoe te hazo ny zavatra ny tany fotsiny ianao, te hazo valim-bavaka fotsiny ianao, mahazo valim-bavaka ny rehetrarehetra, iny vetivety fotsiny azonao iny. Fa ny idirana amin'ny lanitra tompo tsy miankina amin'izay. Tsy miankina amin'ny fahitana, tsy miankina amin'ny nofo, tsy miankina amin'ny afa-tsy ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Fandehanana mahitsy ny fahamarina sy fahamasinana. Misy voavonjy tsy noho ny asa. Misy ny voavonjy any an-danitra noho ny fandehanany mahitsy an'io baiboly io fotsiny. Alléluia. Amen. Fa tsika hiatrika ohatra hoe hiatrika le fanenjena sy zany de mila le fafy ianao ny fanahy masina. Kanefa kosa ho fankatoavana ny ten'Andriamanitra ianao tsy maintsy mila mivavaka isan'andro. Fa tsy hoe hipetraka de akatoan'io de akatoan'io no tsy ho vitan'ny nofonao io. Tsy vita ratsy ny fanahy masina manampy ianao. Alléluia. Mora be dia be fampianarana endriko eto. Maro be ny zavatra efa noenotsika eto. Amen.
Anjaratika mandintena, anjaratika mandray décision, afaka didy aho, afaka amiko ny rano tsirairay avy. Amen. Fa manambara aho zay rehetra nataony tompo tamiko sy zay rehetra lalovako. Amen. Da misy no miteny hoe miteniteny foana sisa anao sy Jesosy zay. Fa zao dia manambara hatrany ny fahamarinana. Amen. Na za koa miady ny aiko ho any an-danitra. Samy miady ny atsika ho any an-danitra atsika io. Samy miady ny atsika. Halleluja. Ka aza matahotra zany, aza kivo na problème kely ianao fa ho kivy, aza kivo zany mihitsy mijoro joro hatramin'ny farany. Mahereza mahatanja, tany mafy Jesosy. Mety izy fotoana tsy fakahita tsony, tsy afaka na io internet io tsy afaka tsony anao ikasika an'io, tsy afaka tsony ianao hiainao an'io. Raha tsy matanjaka finoana anao ahoana. Dia zao mizaha mivavaka, mizaha mana fiainam-bavaka. Amen. Be dia be ny zaraiko zay. Halleluja. Naraka hira tsika. Tsika mamarana ny fotoana. Amin'ny herinandro ambony io tsika no vavaka foana alohan'ny amarana antsika ny fifadikanana. Vavaka mitohy, vavaka mitohy, vavaka mitohy, vavaka maharitra zany. Tsika ty telefone ty misy virus zany. Les cieux proclament Amen. la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté du Notre Seigneur. À jamais il sera, à jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. Sandra Jesosy misaora azy ianao. Misaora Jesosy, misaora ny Jesosy ianao misaotra azy. Amen. La gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté de notre Seigneur. À jamais il sera, à jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi
je vais chanter la gloire du ressuscité, l'agneau immolé. Oh Jésus. Nous a rachetés, mon Dieu. À jamais il sera, à jamais il sera. L'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. À jamais il sera, à jamais il sera. L'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. Amen, amen. Tsarovy ihany koa ry havana fa efa anao mitsangana mivavaka tsy hoe tout est bon. Aza mieritretra hoe rehefa hitsangana mivavaka sy hifadianina ianao dia ilamina amin'izay ny fiainanao, tsia vao may izay ny hampisy ny problème rehetrarehetra satria mitsangana koa Satana hanohitra anao hiady hikomba aminao satria ianao rehefa vao mitsangana zany hivavaka anao asan'Andriamanitra, dikan'izay ianao hiady amin'ny monde des ténèbres. Alléluia. Raha tsy izay ianao hanipoga raha tsy mafy orina tsara. Zay mahatonga maro hoe manomboka amin'ny voalohany dia rehefa avy eo izy manomboka dia mangatsiaka satria mihamafy le ady. Arakaraka ny andro soanao, mihamafy ny ataka mahazo anao, arakaraka ny andehananao. Amen. Hoy izy anao za tsy maintsy miditra ny lanitra, fa izy Satana koa za koa tsy maintsy misakana. Alléluia. Dia miady amin'ny Satana ianao tsarovy tsara, miady amin'ny Lucifer ianao tsarovy tsara. Tsika amin'izao vanandrovana zao miady amin'ny dragona eritrereto fotsiny, Léviathan eritrereto fotsiny, Boa eritrereto fotsiny. Ohatry zany biby adiantsika, le devoly adiantsika miady amintsika, ary tsy anankiray fa be dia be. Alléluia. Ka raha tsy feno ianao ny herin'Andriamanitra, raha tsy feno ny herin'Andriamanitra ianao dia hanipogao. Aza maimaika teny hoe mahita an'izao tsy mandrara, za tsy mandrara, afaka mamoaka vidéo anao mamoaka vidéo, afaka mamoa chaîne anao mamoa chaîne, tsisy olana mihitsy, fa teniko fotsiny hoe tsy bonbon le izy raha ohatra ka hoe ataonao manahaka ohatra hoe izay tianao atao le izy, indray hafa indray avelan'ny Satana anao mamoaka vidéo. Fa raha vao andeha amin'ny fahamarina anao ka hitory hidiranao amin'ny lanitra, tsy mora combat. Ka arakaraka ny hitsangananao, mitsangana koa izy manotra anao. Za miteny amintsika zany hoe maro ny ady hatreko. Alléluia. Combat sy tsy combat. Alléluia. Fa tsy maintsy miazonao, inona ary natao, ny tompo maniraka anao, ny tompo maniraka anao, tsy sitraponao intsony ny atao. Raha sitrapoko amin'ny 2 maraina, amin'ny 2 maraina hipetraka eto, dia sitrapoko. Oh, c'est pas facile. Sady mbola miasa koa ianao amin'io. Alléluia. Ka ny tiako zany tenena hoe rehefa anao mitsangana zany amin'izay asa tompanao vontompanao, na vavaka ataonao na vavaka tsotra io, na manomboka mamaky tenin'Andriamanitra anao, manomboka mandray décision anao, miditra koa Satana, dia azakivy hoe arakaraka ny vavako
arakaraka ny androsoko ny voamaika ty zavatra ty miamafy dia atreo zay tiany Jesosy teny teo zany azakivy arakaraka nandrosony Daniela ane ary alohany tompo anandratra anao ametraka anao toerana anankiray tsy maintsy ady mamaino atrenao. Josefa alohanao prime ministre inona ny zavatra tsy nalovany Josefa tany an-tranomaizina nenevenao hoe mpangalatra azafady natao hoe nijangajanga tamin'ny vadiny Botifara tahaka an'izay koa Daniela koa tahaka an'izay le alohany izy hipetraka meny mpanjaka plasy teo ina nitsangana Satana iza ny ampiasainy reo manodidina azy ireo. Halleluja. Tsy maintsy reo manodidina reo eny ampiasainy Satana hitsangana nohitra atsika rehefa misy mission hitondrany tompo anao. Za aloha tena mahatsapa an'izany alohany ametrahany tompo anao amin'ny toerana anankiray tsy maintsy mafy ny ady atrenao na io toerana na io asa na io tsy haiko vavaka ataonao na io mission ataonao tsy maintsy mitsangana Satana. Halleluja. Fa aza kiva aza ketraka aza mamoy fo aza ny hoe tsy ho vitako ty tsy afaka manao an'izay tsika. Halleluja. Tsy atao amin'izay raha vavy namako zay zao izy sahala mahita Satana ome anao izy fa ahoana tsy mahavavaka tsony aho izy tsy mahavavaka tsony izy mivavaka 5 minutes 10 minutes de vita izy nefa de rehefa avy eo izy zay le tena grave fifadikana fataoko le fifadikana fataoko izy tsy vitako tsony le fifadikana zao sy navita fifadiana zao izy isan'andro le tsika miaraka mipetraka foana izy mivavaka de mamaky baiboly de tadiaviko mitsindra zavatra rero izy aty am'izay zao izy tena maina hoe maina de tsisy zavatra atako tsy atako izy de zavatra hitako izy sarany hoe ome devoly aminao izy tena mila izy mila vavaka tsy mivavaka ianao andehanao zavatra asan'Andriamanitra. Za zany tsy hoe za ny matanjaka be tsy zay mihitsy tiako tongavana tsy za mitovy amintsika olombelona tahaka antsika rehetra. Halleluja. Samy miadiny antsika ho any an-danitra. Amen. Fa tiako fampahirizana antsika zany manana fiainam-bavaka. Halleluja. Manana fiainam-bavaka. Amen. Indrindra asa lehibe apetraka ny tompo aminao. Asa lehibe apetraka ny tompo aminao. Halleluja. Nisy zao fizarana atao an'ilay zaza madinika zay zalaiko atao amin'ny YouTube iadiny koa ny teny fa vacances zareo zany de mety après 2 semaines koa vao mitohy mila tsinainy vita fety ihany koa zany mety après 3 semaines vao ferinetro ndray zany mianatra tenin'Andriamanitra satria ny zanantsika koa mila ho any an-danitra tahaka atsika fa tsy tsika ihany. Amen. Halleluja. Dia zaho zany efa nahita ihany koa sy mahita zaza foana mahita zaza hoentinao amin'i Jesosy efa hitako le izy efa hitako ihany fa nasiany tombo ana. Amen. Ka ny tombo zany manana fotoana de am'ireny zany asan'Andriamanitra hitondrany tompo atsika reny na zavatra atrenao io zany dia aza kivy ianao aza ketraka mampahery atsika zany toy izy nivavaka anao ninona ny ataony arakaraka ivavanao arakaraka ifadinao any idirana any amin'ny fiasanao idirana anaty amin'ny tranonao idirana amin'ny ankonanao idirana daholo satria ireny zao misy mbola tsy mahalala an Jesosy idirana fa zao aza taitra ninona ny ataony fa ianao mitsangana foana ianao mivavaha foana mifanadriany tompo fa Jesosy niadinao io. Halleluja. Aza matahotra na izy mampiororo anao satria Satana tsy maintsy ampiororo foana
fahavalo efa resy izy efa resiny Jesosy tao mahazo fijaliana tsy manam-pahefana tsony amin'ny fiainanao. Amen. Ka zay zany fampaizako antsika hoe azakivy fa ratsy be ka ianao nanomboka avy eo anao manomboka ohatra zao manomboka anao adiny ray isan'andro avy eo anao une semaine vitanao avy eo anao miamba-taona atanany satana ka mila mitandrina fa rehefa mandray décision de raiso tsara de apetrao amin'ny tompo. Alléluia. Za eto de manampy antsika tsikelikely fa avy eo anao zahatra am'izay ho avy ny fotoana mefa-tsetitsony de zahatra am'izay anao. Alléluia, satria manao fotoana zavatra rehetra. Amen. Tandremony hoe miemotremotra fa mila mandroso foana na de izy ireo aza mandefa ny olona rehetra avy any amin'ny monde de ténèbres inona ny ampiasainy tsy mahasaka anao hoe zany tsy mahasaka anao fa zaho mandroso foana na de mamay azy. Amen. Fa na mesaka sedraka aby de nouveau hidra tao anaty afo izy ireo fandrosoana ara-panangy ele ireny arakaraka ny risianao amin'ny fahoriana misy sy zavatra trenao tapako alo lera deo fampahirizako antsika arakaraka risoanao anatin'ireny eo zany le zavatra iny atria atreko ty ninina eto takan'izay ne nahazo ny Daniel atreko ty nareo fa ino no mampisandratra anao fa tsy anao mitsoka dikan'izay anao matahotra ny satana mbola ao le tahotra tsy avy amin'Andriamanitra tompoko tsy avy amin'ny Jesosy fa raha ianao manana ny diloilo manana herin'ny fanahy masina tsisy tahotra tsony tsisy henatra tsony. Amen. Halleluja. Takan'izay ihany koa le nampidirina anaty lafaoro ny risque zareo izy anao fatsika ndao lasa rehefa niditra ao anatin'iny zareo ahoana ena zavatra an'izao niseho ny voninahitran'Andriamanitra arakaraka ny idiranao. Manao tomoye satana misakana midira za hoe tsy maintsy mivavaka tsy maintsy zay aloha ny voalohany vavaka manombo an'io nofonao io satria le nofontsika no mandeha aloha de zay no tsy tian'Andriamanitra fa ny fanahy masina no mila mitarika. De ninina nataony fa arakaraka risianao anandratan'ny tompo anao arakaraka nandehananao de ohatrany hoe misy expérience lalovanao misy zavatra lalovanao avy eo anao falifaly rehefa avy eo ni satria mivoaka mpandresy zay nge le izy voaka mpandresy anao fa raha avy anao matahotahotra de iza zany nomeny Jesosy voninahitra ianao ry milefa. Alléluia. Amen. Virgine endry zany tsy matahotra tsony Virgine endry zany mirosina ininina eo. Alléluia. Rehefa miteny Jesosy hoe mandehana hoy Jesosy hoe aza matahotra fa eo mifanatriako foana ianao za miaro anao de ataovy. Alléluia. Midira amin'ny fifadikana Jesosy midira indray zao rehefa teneny Jesosy indray aho kamo indray aho tsy vitako de eo za zay de averiny fanahy masina foana fa dia hanina raha tsy vitanao de eo ianao. Alléluia. De tsy maintsy ianao mandeha Jesosy tsy hitako ataovy tsy maintsy miteny ny fanahy masina manery miverimberina farany makato ianao fa raha tsy zay anao double triple eo ianao ny olona efa miazakazaka mandeha ianao mbola any aoriana foana mbola manao tata. Zay le esprit de tortue zay le fanahin'ny sokatra sandolo mako mila fantatsika le miadana mandeha moramora le fahatarana reny le akivina reny le akamona le fanahin'ny akamona io le fanahin'ny tortue reny ao anatinao ny olona efa miazakazaka andraso aloha rapitso avy mifadianina afaka pitso eo ianao taraiky eo. Alléluia. Ny olona miazakazaka andeha ho any an-danitra ianao mbola any amin'ny dernier. Amen. Mila miazakazaka ianao ny fiazakazana de zany teneniko antsika rehetrarehetra zany esory ny akamona ny torimaso esory mialamy zao ianao mbola matory foana maraina anao vao mikorapadravaka andeha mivavaka ao maraina matory ianao sady mivavaka matory de avy am'zay Jesosy vo maraina de hiasa anao arovy a Jesosy eny adala. Alléluia. Amen. Alléluia.
devoly amin'io efa nisy le mpamosavy amin'io efa nandoto ny ara-pananao efa nanisy zavatra any amin'ny toeram-piasanao sans sisa efa nanisy blocage ianao Jesosy arovana andalina vitavita tsisy fivavahana tsisy fandraona devoly tsisy ninona tsisy rano Jesosy lasa ianao ina amizay mandeha hoazy amizay fiainanao mandeha mikorotana tsy hainao tsony inahoana tsisy filaminana. Amen. Il faut combattre. Reseo nofonao io, reseo torimasonao io, reseo ho any an-danitra zany miaramila. Alléluia. Jereo fotsiny Daniel 3 fois par jour. Ça veut dire matin, midi, soir. Mivavaka izy. Ianao impiry isan'andro, indray mandeha isan'andro ataotsika eto nefa tsy vitatsika. Alléluia. Alléluia. No any an-danitra mila mahery. Alléluia. Ka midira foana ianao nina sakasakana ataon'ny Satana. Ny sakasakana Satana tamin'ny Joba nge. Nialina Satana satria tany Joba fa tena tian'Andriamanitra. De noho ny fialonana Satana, diso io ny tiavany Joba anao ene izy. Ny tiavany Joba anao ene izy Satana. No izy tahinao io e. Ndao moa izy Andriamanitra fa esory aminy daholo ireo fitahinareo esory. Ijerenao azy. Fa Joba ne tena lehilahy matahotra e, tena reharehan'i Jesosy angetrika e. Reharehany rehefa matahotra azy manao ny sitrapony. Tonga Satana andravarava ny fananany Joba. Ny ostany Joba. Kanefa tsy nampisaraka ny Joba tamin'Andriamanitra. Izy nanome an'io de izy koa ny maka. Zany lehilahin'Andriamanitra. Tsy nanozina n'Andriamanitra, tsy nitendraty an'Andriamanitra. Tonga fandroany. Feno bay. Io izy mbola mampirehareha azy io izy satria ny vatany izy tsy kasinao, tsy marary, tsy nena. Hitanao raha tsy sainan'ny Satana. De ataovy izy Andriamanitra fa ny fanahany ihany azakasina. Ijereny Jesosy anao hoe tena tia azy marina ianao. Tonga ny baibay vatany manontolo. Fa tsy niala tamin'Andriamanitra Joba. Tsy niala. Le fandehananao zany manaiky an'ireny zavatra trenao reny mampisandratra anao. Misandratra ianao. Alléluia. Sandratra Andriamanitra ianao. Tsisy mihitsy zany hoe ho tonga amin'ny fisandratana ianao raha tsy misy fizahanttoetra mamay ao afo lalovanao. Matetika jerentsika reny mpanan-Kanina reny rehefa Jesosy mikasika azy. Tsy maintsy ahitsakitsan'Andriamanitra daholo rehefa nanany. Raha olona mahantra izy ohatra sahirana alohan'ny tompo anandratra azy hoana amin'ny fitahiana azy de tsy maintsy mandalo ady mamay izy. Ohatra izay koa ny mpanan-Kanina. Zay na tonga an'Andriamanitra Jesosy niteny ilay mpanan-Kanina amidio ny fanananao. Lay mpamory etra zay ka izy nafoiny ny fananana. Alléluia. Amen. Zahay Jesosy toetra. Joba nanan-Kanina nesorony daholo le arena. Fizahanttoetra. Rehefa avy eo izy naverin'Andriamanitra ihany satria hitan'ilay fiazonan'ny Joba an'Andriamanitra. Ny azonany an Jesosy hatramin'ny farany. Alléluia. Ka io zany le zavatra reny indraindray Satana indraindray ny tombo mihitsy mamela hitranga amin'ny fiainantsika, hijerenantsika. Nga Andriamanitra tsy nahay nisakana ny izy telo lahy ny anatin'ny laforo. Azon'Andriamanitra ny sakanana ny reny. I Mordekay azon'Andriamanitra natao any enamonany Amany eo no eo. Fa Estera niditra amin'ny fisandratana. Na tonga azy ho mpavadin'ny mpanjaka tao ny hiady ho an'ny fireneny. Hivavaka ho an'ny fireneny, hiady amin'ny fireneny. Ka nidirany eo tsy hoe za ty fa vadin'ny mpanjaka, za ty fa zao. Zay nahazo an'ny Vasty ny rehareha. Tsy haiko mahatonga ny fanembasina fitarika na ny teny zany rehetrarehetra zany. Vasty ny rehareha fa za tsara tare, tsisy tohana, tsisy ohatry zao. Zay le firehariana. Nesorina teo izy. De tonga Estera niavaka. Tsy nampiasa lamody, tsy nampiasa makiazy, tsisy izy no lasa vadin'ny mpanjaka, zanaka kamboty lasa vadina mpanjaka.
Inona ny mission Estera teo? Hivavaka ho an'ny firenena. Zay nanandratan'Andriamanitra anazy tao. Mordecai lasa gardien ry. Gardien Mordecai, gardien tao amin'ny toerana isan'ny mpanjaka. Fa nasandratr'Andriamanitra koa izy satria hitatsika niady izy ho an'ny firenena, hitatsika izy tsy nandohalika teo amin'ny Amana. Zany hoe nandeha amin'ny fitsipoka Andriamanitra, natahotra n'Andriamanitra izy. Nasandratr'Andriamanitra. Tonga eo amin'ny lapan'ny mpanjaka Mordecai. I Estera lasa vadina mpanjaka. Dadanao sady lasa tandapa olo premier ministre, raha premier ministre zany, ianao sady vady mpanjaka. Izy koa ny ohatran'izany. Andriamanitra no manandratra atsika. Halleluja. Arakaraka ny fikiranao zany ninina ataon'ny Satana, Amana dia misalana hoe Satana nandeha nampiororony Jiosy, nampiororany Mordecai, fa nijoro Mordecai. Ka zay zany ataoko atsika hoe ninina fampiororany Satana rehefa anao mijoro, aza matahotra. Na hoe sorony ninina no esorony eo, ninina kapokapokony eo, mitsangana mivavaha. Halleluja, za matahotra andreo. Ninina ataonao hoe Satana, za mijoro. Niady ho lasa 4 mira za mijoro hoe. Fa Andriamanitra no manandratra anao. Efa hita ny faharetanao. Halleluja. Lava be le teny zaraiko anarak'irana karaitsika dia mamarana azy fotoana. Je ne veux que toi. Amen. Rien ne peut te remplacer. Dans tes bras je suis rassuré. Montre-moi la voie qui me ramène à toi. Attire-moi à toi. Alléluia. Ne me laisse pas. Je veux tout abandonner et restaurer notre amitié. Tu es mon désir. Je ne veux que toi. Rien ne peut te remplacer. Oh non, Dans tes bras je suis rassuré. Montre-moi la voie qui me ramène à toi. Tu es tout pour moi, Jésus, Amen. Tu es tout pour moi. Sans toi, je ne peux vivre. Tu es tout pour moi. Garde-moi près de toi. Alléluia, garde-moi près de toi, Seigneur Jésus. Garde-moi, Seigneur Jésus, près de toi. Tu es tout pour moi, Papa. Tu es tout pour moi, Seigneur. Je ne peux pas vivre. Tu es tout pour moi. Garde-moi près de toi. Alléluia. Garde-moi près de toi. Alléluia. Garde-moi près de toi. Allora malalako tena fotoana tsy fantatro amin'ny fanahy masina misy amintsika zao ambony fandriana, misy atsika ambony fandriana.
ambony fandriana zany ianao matoritory mivavaka. Za zany miteny amintsika ajao Andriamanitra atsika io. Mila fanajana ny Andriamanitra atsika. Amen. Enao zany mieno fotsiny enao ambony fandriana sady mijery téléphone. Pas comme ça, c'est pas comme ça. Alléluia. Mila ombonao ny nofonao io. Mila ombonao ny nofonao. Za raha tamin'ny fotoana voalohany ny tena hoe nitondra ny Tompo anay mivavaka manaraka ny ligne tamin'izany de zay position ataon'le olona zany za tsy miteny antsika hoe manara anazy zay position ataoko fa zay tarihany fanay masina anao. Fa za zany tsy natory ambony fandriana mihitsy. Tsy natory ambony fandriana mihitsy aho. Alléluia. Na soa nipetraka aho par terre, na soa za mitsangana. Alléluia. Za moa tsy afaka mipetraka ambany satria tsy haiko hoe aiza ny asiako ny téléphone na raha eto. Fa tsy maintsy asiako zavatra hitazona ny téléphone ty de mipetraka za. Amen. Am'seza. Fa tamin'izay nitondra ny Tompo anay 3 heures du temps par matin isaky maraina. Mivavaka. Na za mitsangana na za mipetraka isan'andro. Sauf ny alahady angamba tamin'izay. Izay le hoe manombo an'ity nofonao ty ny sakrifie nofonao. Alléluia. Tamin'izay nanomboka hitako nanovany Tompo anay be de be fenao. Fa tsy enao matory ambony fandriana enao. Eo ambony fandriana enao de mijery de manaraka enao de mieno enao de no tsy manombo ny nofonao enao am'izay fotoana zay. Alléluia. Raha misy ao anatin'izay tsika de mibebay enao zany dia manomboka zao enao manaova sakrifisy ny vatanao. Alléluia. Satria tsika manantona an'ilay mpanjaka. Na so enao mipetraka de mivavaka, na enao mandohalika, na ianao ohatra mitsangana, zay maharesy lahatra anao. Fa le ambony fandriana zany de tsy fanajanao an'Andriamanitra to. Amen. Rehefa hivavaka zany ianao de efa omamy saina sy fananao hoe hivavaka androany Jesosy anatrika ny fanatrehanao, anatrika ny seza fiandriananao. Zany anatrika ny seza fiandrian'Andriamanitra zany hoe atory ianao. Alléluia. Mbola tsy manao sakrifisy ny tenanao ianao. Za zao rehefa hanomboka ohatra hanao vidéo eto na so de efa miomana za ny akanjo anaovana sy ny sisa. Na so rehefa tsy mandeha le vidéo de tsy mandeha ohatra zao le écran mandreraka na de manao audio za de mandohalika za. Mandohalika na mipetraka ohatra zao ihany koa. Alléluia. Fa le matoritory ambony fandriana zany de tsy fanajanao an'Andriamanitra zay. Anaova sakrifisy. Manaova sakrifisy ho an' Jesosy fa tombony ho anao zany. Tsy ho ahy mihitsy fa ho anao. Alléluia. Zay le nolazaiko teo hoe manomboka amin'ny zavatra kely jeren'i Jesosy ianao. Tsy tonga de le zavatra ngeza be. Fa le zavatra kely aloha jereny ianao. Isaky maraina nijeren'ny Tompo anay tamin'izany 3 heures du temps isaky ny maraina. Adiny 3 isan'andro. Na za mitsangana, na za mipetraka. Za tsy natory ambony fandriana zany mihitsy. Tsy haiko ny olona fa zay zany mitondra ny fanay masina anay. Na mangatsiaka io andro io. Par terre za. Asiko misy tapis zany tsy hoe eo amin'ny ciment. Asiko lamba sy ny sisa. Fa eo zany aho no mivavaka na so zao mandohalika na za mipetraka arakaraka misy reraka ianao mipetraka, misy reraka aho mandohalika, misy reraka aho mitsangana. Ohatra izay. Fa fandriana tsy hitako mihitsy. Alléluia. Zay le manao sakrifisy ho an' Jesosy. Manomboka amin'ny vatanao jeren'i Jesosy. Amen. Alléluia. Raha tsika ty raha ty. Amen. Mampahiry atsika zany ao anatin'izay. Près de ta face, je te dis, emmène-moi.
ma louange, mon adoration. Tu mérites ma louange, mon adoration. Béni sois-tu, Jésus. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Selon le livre d'Apocalypse 4, verset 10, les 24 vieillards se prosternent devant celui qui est assis sur le trône. Et ils adorent celui qui vit au siècle des siècles en jetant leur couronne. Ils disent: Tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu, de recevoir la gloire, l'honneur et la puissance. Toi qui as créé toutes choses, et c'est par ta volonté qu'elles existent. Amen. Jésus, emmène-moi près de toi, près de ta face. Jésus, emmène-moi près de toi, près de ta face. Je te loue, je t'adore, je célèbre, roi de mon cœur. Je te loue, je t'adore, je célèbre, roi de mon cœur. Tu mérites ma louange, mon adoration. Tu mérites ma louange, mon adoration. Digne es-tu, roi des rois, digne es-tu, digne es-tu, digne es-tu, roi des rois. Béni sois-tu, digne es-tu, roi de gloire. Digne es-tu, roi de gloire, des rois, de gloire. Digne es-tu, digne es-tu, roi des rois. Digne es-tu, digne es-tu, roi des rois. Digne es-tu, digne es-tu, digne es-tu, roi des rois. Digne es-tu, digne es-tu, je te loue. Digne es-tu, roi des rois. Digne es-tu, Oh, Dieu, Jésus, tu carifani andantra. On va adorer notre Papa quand on arrive au ciel. Amen, amen, amen. Tenga nimba samutunga nendanta tikarit. Alléluia. Amaranany fotoana antsika dia raha sitrapony tompo raha riva entinareo Alim-Bavaka fa tafiditra raha riva mino fa tafiditra satria androany mba lahady mba manana fotoana makana repos. Amen. Dia raha riva zany fotoana antsika
ny ten'Andriamanitra ho antsika zany mety momba ny apetratsika amin'ny Jesosy zany izy malala. Ny ina hoe ny asan'ny fampisaviana, ny asan'ny fanahy ratsy avy any amin'ny rivotra, ny habakabaka, sy zany mazavaitsika eto arahariva. Amen. Fahitandrematsika dia hivavaka atsika amarana ny fotoana. Raha ny tsara indrindra ny an-danitra nisotranao lehibe indrindra Jesosy ao ny fanatrehanao teto fa niaraka aminay tokoa ianao Jesosy ao, nampianatra anay, nananatra anay misaotra Jesosy ao, ny amin'ny teninao misaotra Jesosy ao, ny amin'ny fiderana, misaotra ny fafenon'ny fanahy masina, misaotra na nandiovanao anay amin'ny ranao Jesosy ao, misaotra Jesosy ao fa tsisy Andriamanitra tahaka anao, tsisy toanao. Ianao rery ihany no menay voninahitra Jesosy ao, ianao rery ihany no sandatra Jesosy ao raha mbola velona izay. Apetraka ampelatananao Jesosy ao ny fotoananay rariva Jesosy ao, meo fahafahanao Jesosy malalo, meo fahafahanao Dada malalo, anao ny asanao Mandrakariva Jesosy ao, ka dia ianao ihany koa nikasika ny zanakao rehetra izay niainy Jesosy ao, ny teninao izay rehetra ndrenesinay rehetra teto, ny zaraina teto tsy handalo fotsiny ihany, fa tena ho raisinay ka hanovanay. Ka dia misaotra Tompo, raiso ny dera, raiso ny laza, ny voninahitra ho anao izay hatramin'ny indrindra ho mandrakizay. Amen, amen. Tahian Jesosy daholo tsika hariva indray. Amen.